Mamerina miarahaba antsika rehetra tokantrano indray ny Ambassadeur Nesoa sy Adia no mandroso ireo tokantranontsika indray ny amin'izao anio izao. Miarahaba antsika rehetra samy ho teny Nesoa. Tonga eo amin'ny fampianarana laharana fahenina isika izay mitondra ny lohateny hoe Tsy manota intsony izay ao amin'i Yehosoa izay torian'i Ziadia, Ziadia izay moa izany ny tenako izay. Fa maninona? Izay indrindra izany. Izay ilay hovaliantsika hoe fa maninona ny eo amin'i Yehosoa no tsy manota? Inona ny antony mahatonga an'izay? Ary ao anatin'ity fandaharantsika ity tsika vao afaka mametraka fanontaniana noho ny amin'ilay hoe ny ao amin'i Jesosy dia mpanota daholo ary miverina any amin'ny helo mihitsy ireo an. Ny ao amin'i Yehosua kosa tena hafa mihitsy izy. Ary ity ilay omeko anao, izay ilay hoe eto ianao dia hahita amin'izay hoe zatra tsy azo angalarina tahaka ity fampianarana ity satria tsy zatra mandeha ho azy akory ilay hoe afaka amin'ny fahotana. Fa misy dingana sy lamina asa naleha mihitsy ilay izy. Toy izay ianao hoe, voalohany indrindra aloha, inona no nahatonga an'ilay olona lazaina hoe tsy mahay manota intsony? Voalohany indrindra aloha, ianareo olombelona, hozaventsika mihitsy ny hoe, ny olombelona dia ireto anankitelo ireto no mirafitra anazy. Izay izany tena conception-nareo olombelona izany, izay hozavaiko eto amin'ny sary ho an'izay mijery sary moa, satria moa ny ankabeazan'ny olona moa izany reny ampitan-dranomasina dia amin'ny télé daholo izy mijery. Dia somary hijery an'ity sary ity tsika aloha, dia manasa antsika rehetra hanaraka an'ilay sary izany, ho voninahitr'i Dada Yavah sy Yahoshuah. Ianareo olombelona io dia voarafitra amin'ny vatana. Voalohany indrindra aloha, ity ny vatanareo izany ataontsika mitovy loko amin'ny tany mihitsy e. Ity izao ny tany ity. Dia iny ny vatanareo iny. Io izany nareo io an. Ianao, ny hoe voa amin'ny, manao sary aho izany an, dia mandika daholo ny rehetra rehetra sady efa atao io ny dikany an, dia manazava koa ny mpandika teny rehetra rehetra any hoe io izany ilay sary izany. Io ianao io izany, ianao izay mahita sy mijery ahy io an, ary mandre. Dia ao anatinao an, dia misy an, ny atao hoe aina sy fanahy. Raha io anankiroa moa izany miaraka indray izy. Ity an, ny fanahy indray ataontsika an'ity ny lokony an. Ity an, ny fanahinao izany ity. Io no tena mandrafitra anao moa tsy io. Io no tena ianao fa saingy izy fotsiny tsy hita maso an, fa io no tena ianao. Io izany ilay fanahy io no tena ianao an. Nataoko ohatran'ny loko volomparasy indray izy an. Tsy hoe volomparasy ohatran'ny hoe ino moa izany, rose fuchsia, izay angamba no anaovana azy, rose violet io. Dia ilay fanahinao. Fanahy maha olona izany, fanahy olona io. Ny mpandika teny moa izany mandika anazy araka ny fiteny samihafa fa io izany ilay fanahy eo anatinao io, fanahy. Ary miaraka amin'iny fanahy iny kosa iny an, dia iny an no aina. Ity izany an manaraka an'ity an ny aina izany. Ny aina moa an, eto amin'ny partie ny fo eto no misy azy an. Ao no tena ipetrahany io aina. Io an ny aina. Izany ireo izany no mandrafitra ny olombelona, rehefa soratana izany no mandrafitra ny olombelona dia ny voalohany ny maha olona anao, io ilay atao hoe nofo, nofo izy izao, io ianao io izany nofo izy io, aleo averina tsara amin'ilay maha izy anazy tokoa, dia nofo, nofo ny dikan'io. Ity marron marron ity izany io ilay atao hoe nofo io, nofonao izany io ity izy ity. Dia ny faharoa mandrafitra anao kosa anie an, Dia ny ny fanahy, io no tena ngeza io. Io fanahy io indray avy any amin'Andriamanitra io an, ary miaraka amin'ity fanahy ity tsy misaraka aminy an, izay ataontsika hoe fahatelo, dia ny aina, tsy mety misaraka ireo. Reo izany an no mandrafitra anareo olombelona. Hamoaka toko sy andininy aminareo aho ny manamarina an'izany teny izany hoe reo no mandrafitra anareo an, ilay nofo an, dia ny aina ary ny fanahy maha olona anao. Dia hanome toko sy andininy antsika aloha mikasika ny amin'izay an. Jerentsika ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Genesisy an. Genesisy toko faharoa. Hanazava ny amin'izay. Genesisy toko faharoa, dia andininy fahafito. Dia mety hisy olona miteny hoe aiza koa ny hamarina an'izany an, ka io tsy mbola nisy zavaboary na fahefana na hery afaka natohitra ny tenin'i dadako izay ao anatin'io soratra masina io. Tsisy! Ary izay mihitsy ny hahatongavantsika rehefa any farany any hoe iza aminareo no nahavita nanohitra an'io teny io? Fa manaraka an'io tenin'i dadako io daholo an, sy io Yehoshuah-ko io an, izao tontolo izao. Izay ao anatin'io soratra masina io, saingy tsy fantatrareo ilay izy an, fa tonga izay ady hafa fantatrareo ilay marina, izany mahatonga anay miantso anareo hoe manatona an'i Yehoshuah fa izy ilay tena marina, ilay Andriamanitra marina tena Mpamonjy an, io ilay tena nihantona teo amin'ny hazofijaliana ary nitady ny hevitra hamonjena anareo. Fa ireo karazan'Andriamanitra ireo, ireo ilay mi-defier anazy ireo. Ireo ilay devoly hidiny nakety daholo ireo an, dia miara-miasa amin'ny devoly ry zareo an, dia manohitra ny teny izao fahamarinana izao. Satria nareo izao no ametrahako fanontaniana, inona moa izany tokony handefasana an'io an, io zanak'Andriamanitra io ety ambony tany raha ohatra ka tsy hisy olona ilay fahotana? Raha ohatra ka mitondra problème ho anareo ilay, raha tsy mitondra izy dia hanao inona aty moa? Fa matoa tonga izy an, dia misy problème any amin'ny famonoana ny fanareo fananareo le izy, ary izay sary izay mihitsy iny tsy tian'ny devoly dia mi-defie anazy ny devoly dia mamorona fampianarana hafa izy, hitantsika ohatry ny hoe raha ohatry ny hoe Yahosoa ato anatin'io baiboly io na soratra masina vitan'zareo nanaovana azy nataony hoe Jesosy na Jesoa ohatran'izay, dia hoy zareo hoe tsy mana tsy manana hery izany le Andriamanitrinareo, misy antony matoa izy tsy mikitika an'io satria efa nazavaiko tamin'ny voalohany hoe. Efa nohazavaiko tamin'ny voalohany hoe raha ohatry ny ahy ka tsy nisy olana ny zanak'Israely tao voalohany dia tsy niova io anarana io satria nipetraka teo foana ny famonjena. Fa rehefa nanota kosa ny olombelona dia tezitra Andriamanitra dia tsy nahasainy nanonona ny anarany intsony ka na hatrany amin'ilay zanany koa izay mitondra famonjena aza foana daholo. Dia nareo lasa mpanota io. Zay ny antony fa tsy kony hoe tsy nanan-kery Andriamanitra. Manana hery mihitsiny Izy fa Izy mihitsiny rehefa tezitra sy sorena dia miala Izy. Ka rehefa miverina aminao Izy amin'izao fotoana mihaino maheno anazy izao ianao an, meteza anao hiaraka aminy kosa. Zay kosa dia marina izay an. Meteza anao hiaraka aminy kosa satria efa tonga Izy hanatona anao an, dia anjaranao kosa ny manao ny fihetsiketsena, fihetsiketsena manatona Azy amin'izay. Rehefa tsy hanatona manao dia miavonavona ary dia miandry anao ny helo, ary hiandry anao ny fahoriana sy ny fangirifiriana sy ny ranomaso sy ny tomany. Satria tonga teo anaty teo aminao ny fanavotana, tsy miraharaha ianao an, dia ny irinao izany dia ny loza sy ny zava-mahatsiravina hamely anao an, dia tatazo ary rehefa izay no tadiavinao. Genesisy toko faharoa andininy fahafito no vakintsika, ity ary ilay noteneniko teo. Ary vovon-tany no namoronan'i Yavah Andriamanitra ny olona. Iny izany ilay hoe nofo a, ilay nofonao iny ilay vovon-tany. Ary nofofonin'ny fofonaina mahavelona ny vavoniny dia tonga olombelona izy. Iny fofonaina alefany iny a, iny ny fanahinao a miaraka amin'ny aina. Zay, misy aina izany a miaraka amin'iny fanahy nalefa tao aminao iny. Zay le izy zay. Ndao vakintsika amizay le momba ny amizay teny zay homarintsika a Joba toko faha-34 a andininy faha-14 Joba Joba 34 14 Joba 34 14 Marihiko moa fa afaka manaraka direct daholo nareo a na amin'ny fandikan-teny anglisy mivantana, fandikana teny frantsay mivantana, miara-maheno daholo nareo zao a. Ary ny fandikana amin'ny teny sinoa mivantana izany efa miaraha-maheno nareo. Ny hiditra an-tsehatra indray moa izany amin'ny manaraka dia ny teny rosiana, ho alefa direct eto indray ny teny rosiana mba ho renitsika rehetra any an-tokantrano any an, satria izay moa izany no fahamarinana ka. Rehefa misy, rehefa teny hoe ZA alefa azy koa ity teny ity dia mandefa ZA. Jomba 34 14. Raha tahiny ka ny tenany ihany no heveriny. Dia tsy ampy ity fa asiana 15 dia efa sokafana manontolo. Zay. Raha tahiny ka ny tenany ihany no miverina, ka angoniny ho any aminy ny fanahiny sy ny fofonainy, le olona zany io resahana io, hoe ho angonin'i Dada Yavah miverina mankany aminy zany ny ain'le olona, Sy ny fanahiny. Mazava izany fa tamin'izy nanefa ny fofon'aina dia aina sy fanahy no miaraka tamin'iny. Ka ny atao hoe fofon'aina izany dia ny fanahy no dikan'izay no mibahana dia ny aina manaraka an'iny ianao ilay afaka miaina io izany. Angony ho any aminy ny fanahiny sy ny fofon'aina dia hiala avokoa ny ain'ny nofo rehetra, miala izany ilay aina ary hiverina amin'ny vovoka ny olona. Izay izay. Hoe raha hosoron'Andriamanitra hono izany ny ainy sy ny fofonainy, Araka ny voalohany ho aminy, ho any aminy ny fanahy sy ny fofonainy. De rehefa asorina io de miala ny ain'le olona, zany hoe le aina zany an, le fofonaina zany an, de ao anatiny ao ny aina sy ny fanahy. Zay ny miaraka zany dikan'izay. Ary satria le fofonaina moa zany an, de izy le mandefa ny fofonaina, de fofonaina, de inona teo hoe aina ary fanahy. Zay ny hoe miala ny ain'ny nofo retraretra ary ny fanahy kosany an dia miverina amin'Andriamanitra izay nanome iny. Iny le nampianariko antsika hoe mankaiza indray le fanahy dia ity ny soratra masina miteny an'izay an, ny fanahy kosany dia miverina amin'Andriamanitra izay nanome an'iny. Mpitoriteny toko faha-12 andininy faha-7 dia vakintsika amin'ny anaran'i Yehosua. Mpitoriteny toko faha-12 andininy faha-7. Koa ny vovoka dia hiverina amin'ny tany ho toy ny teo, fa ny fanahy kosa hiverina Andriamanitra izay nanome an'iny. Eto aho izany dia nanazava tamintsika ny fiaingany mihitsy nandrafetana anao, fa io fanahy io izany dia miverina amin'Andriamanitra io, fa ny vovoka miverina vovoka. Ka izany ambassadeur n'i Yehosua ziady azy hitanao izany dia tsy tonga hamonjy vovoka izay hiverina vovoka, Ty vatana anao ty zany vovoka io tsy hamonjy anao aho fa tsy hamonjy an'io aho fa le fanahy zay le teneniko aminao amle sary ato ho an'izay mijery sary moa de hita hoe io fanahy nataoko sary ohatran'ny mavokely io an io le vonjena io le zay ho tonga ho vonjeko zao hamonjy an'io satria io lay miverina vovoka le nofo zany de tsy mila an'io aho lay vovoka zany tsy mila an'io aho fa Ilay fanahy no entiko miverina. Ary efa manome teny izay adiary, didy ho an'izay fanahy ho any aminay hoe, Mihainoa ny teny izay adiary fa tonga ilay Mpamonjy anareo an, Yahoshua no anarany an. Io ilay nendrasanareo hoe iza no mba hamonjy anay hiverenay ho any amin'ny lanitry ny lanitra. Tonga izy izao. Ilay nendrasanareo ity tonga, midira haingana ianareo ry mihazakazaha amin'izay. Didy nomeny izay adiary ho amin'ny fanahy rehetra ho any amin'ny lanitry ny lanitra izay nanirahana ahy aty. Tonga eto le miantso anareo zay nirinareo hoe aiza le mamonjy anay a! Ity za ty, nirahan'ilay Tomponareo, Yahoshua no anarany, ilay nihantona teo amin'ny hazofijaliana, fantatrareo mihitsiny fa avy any nareo, avy any aminay, satria zavaboary tany nareo, nampidinareo mba hipetraka ao anatin'ny olona, tsy fidiny ho anareo le maty. Ry fanahy ao anatin'ny olombelona, zany niresahako zay, ianareo. Tonga izay ady hamerina anareo ho any amin'ny famonjena anareo amin'izay, andao amin'izay tsika handeha miaraha amin'i Yahoshuah, fa tsy ho henon'i Yahoshuah akory ilay tarainanareo hoe mba te hovonjena, fa heno matoa tonga eto ilay nirahany izay ady ahy, andao hiverina daholo amin'izay. Mifalia nareo fa tonga amin'izay famonjena, tonga ny famonjena ny fanahinareo aho, mifalia daholo amin'izay nareo, mihainoa ny fampianarana. Ary tena ataovy antso avo amin'ny namana rehetrarehetra izay te ho vonjena fa tonga ilay Mpamonjy ny fanahy. Fa tsy hamonjy ny nofonareo fa hamonjy an'ilay fanahinareo. Andao amin'izay hiaraka amin'i Ziadia. Dia tohizantsika ary ilay teny. Rehefa hitanao amin'izay ary ilay sary fa io ilay fanahy ao anatin'ny olona, miaraka amin'ny olona. Saingy gejain'ity nofo ity izy. Ilay nofo mantsy an, aleo aloha mbola asiako sary anakaiky hoe manageja an'ilay nofo ao, manageja an'ilay fanahy ao satria le fanahy zany ao anatin'ny olona ao manko izy no tena izy. De iny zany le nofonao mbola iny mibano ivelany iny, de tafiditra ao anatin'io zany an, le fanahy zany lasa ao anatin'io olona io de voageja ao. De io zany le olona ao anatiny an, le olona zany ety ivelany sy io mindrafitra azy io de lay fanahy zany le iny manodidina ana ao anatiny ao le fanahy io de mijaly eo anatin'le olona io fanahin'ny olona anazy io, fanahy olona anazy io mijaly eo anatiny ao io. De io le miantso vonjy, enao le hoe te za te ho vonjena, enao le miteny hoe za te ho vonjena io mitady an'Andriamanitra io an, tsy ity nofinao ity fa io fa voahozona io lasa vovoka. Tsy io izany io mitady an'Andriamanitra io. Ke feno vokatry ny nofo dia fahatezeran'Andriamanitra. Ndao nge vakintsika izay teny izay. Hoe inona ny vokatry ny nofo io? Io nofo io nge kay miady amin'Andriamanitra e. Noho izany tsy hamonjy an'io nofonao io mihitsy io Andriamanitra io. Izay no mahatonga ny hoe tena tsy mety anie io ataon'ireo mpitondra fivavahana mivoy fahagagana sy fanasitranana io. Mivoy ny resaka nofo izy ny tena marina. Ratsy be eo anatrehan'Andriamanitra mihitsy io. Galatiana toko fahadimy andininy faha-19 vakintsika izany. Galatiana 5:19, izay no vakintsika amin'ny anaran'i Yehosua. Galatiana toko fahadimy andininy faha-19. Dia miara-mamaky daholo tsika rehetra any an-tokantrano any an, indrindra fa ho anareo rehetra any ampitan-dranomasina any. Tsy lavitra intsony nareo efa eto akaikinareo eto Ziadia, manatona an'i Ziadia amin'izay an. Zay. Ndao tsika ho any amin'ny, ho any amin'ny, ho any amintsika. Zay no tena marina, andao tsika ho any amintsika. Satria ianareo dia avy any aminay nareo. Ary miantsoantsonareo mihitsy izao nahatongavan'i Ziadia zao hoe, Miantso vonjy nareo mba vonjeo zay fa tsy fidiny ho anay no nahatonga maty tety, marina izany. Fa noho ny amin'ilay Yahosoa tianareo olombelona dia rehefa nanamboatra an'ireo vovoka izy dia mba atao hoe mitovy amin'Andriamanitra nareo, mitovy aminazy, mitovy amin'i Ziadia sy Yahosoa dia nomena ilay fanahy nareo. Dia iny fanahy iny rehefa tonga tety an-tany dia maty noho ny nanaovanareo nofonareo nofonareo anazy. Nareo olombelona io zany zany resako zany. Vonoinareo vonoinareo ilay no ilay fanahy ao anatinareo ao. Atsipinareo any amin'ny helo. Noho ny amin'ny hadalan'ilay nofonareo. Ka io hadalan'ny nofonareo io mihitsy no isarahana io an, ary vita ny famonjena. Ny famonjena nataon'i Yehosua zany an, dia manala an'io nofonao io no tena nataony. Ary zay izao ataon'izay ady azy ao. Ho vonoinay ny ny herin'io nofonao io. Ho vonoin'izay ady any ny herin'io nofo io. Amin'ny alalan'ny fahefan'i Yehosua, satria Yahosua no manao an'izay. Izay ilay hoe maninona azafady indrindra. Hoe maninona no tsy mahay manao ratsy intsony ny olona ato amin'i Yehosua, dia alefako hatreny amin'ny voalohany mihitsy dia hitanao amin'izay ilay izy hoe hay ve izany ilay famonjena ary mahatonga saina amin'izay. Izay no mahatonga anah manao antso avo amin'izay fanahy avy any aminay rehetra, avy any amin'ny lanitra lanitra, avy any amin'i Dada Yavah sy Yehosua, tonga izay ady ahy. Tonga Ziadiaha hamonjy anareo. Fa Ziadiaha moa izany rehefa fehezina ianah dia hoe Ziadiaha fa lava be ilay Ziadiaha fa tsy maninona izay. Dia mihainoa daholo nareo. Galatiana toko fahadimy a, manomboka andininy faha-19 ka hatramin'ny izay amakiantsika anazy eo ary. 19. Mihaino daholo antsika. Ity ary ny asan'ilay nofinao hitantsika teo, ilay verina vovoka. Fa miharihary ohatran'ny tsy nandefa na inona. Zay, misy andraikitra kely ny connexion. Fa miharihary ny asan'ny nofo dia izao, fijangajangana, fahalotoana, fijejojejoana. Io daholo ny ataon'ny nofonao io an, mijangajanga, mitady lehilahy foana isan'andro, mitady vehivavy foana isan'andro, ifanaovana fahavetavetana. Izany ny zavatra ataonao izany. Tsy mitsahatra mijangajanga io vatananao io. Tsy mitsahatra mankany amin'ny fahalotoana io vatananao io. Tsy mitsahatra mankany amin'ny fijejojejoana io vatananao io. Izany no maharatsy an'izany hoe mijejojejo, mijangajanga, maloto. Mitovy kilasy daholo izany. Hatrany amin'ny fanompoan-tsampy. Andininy faharoapolo izany. Mankany amin'ny fanaovana fanompoan-tsampy ianao. Ianao hoe mba te ho tahiana dia mankany amin'ny fanaovana sampy, mankany amin'ny andriamanitra tsy izy. Eny fa na Jesosy koa ara sampy. Angatahan'ireo fitahian'i Jesosy nefa ny zatra mampime a, io Jesosy io mihitsy anie mifandray amin'le kalanoro sy ny sy ny zazavavindrano sy ny sy ny reny doany doany rehetra rehetra iny e, miaraka anie ireo e, miaraka ireo ny tena izy, ary le mpitondra fivavahana ao amin'ireny fivavahana Jesosy ireny ara dia tena mandeha makany amin'ireo mpanompo sampy sy mpanandro ireo re, ary any ireo no mangataka force, ary ny force avy any no ampiasaina ao am-piangonana hamitana anareo. Nareo moa mpanota rahateo dia mandaitra anareo mihitsy ny teniny dia mino tenina devoly nareo satria nareo dia avy any amin'ny devoly ka ny devoly samy devoly mifampihaino dia io nareo miaraka mihaino ny feona devoly io fa ny ao amin'ny Yehosoa kosany tsy mety miditra amin'izany satria sady tsy azony izany dia ny atao kosa anie ny ao amin'ny Yehosoa mandrava devoly ny asany izay ny asany atao amin'ny Yehosoa efa omeko anao sady aloha aloha tohizany teny hoe Fanaovana ody ratsy, fandrafiana, fifandirana, ady lahy, fiafonafonana, fifampiandaniana, fisarahana. Io zao le mifampiandany io zao le nareo samy Jesosy de mifampiandany miady ao. Fisarahana, nareo samy eo am Jesosy nefa misaraka nareo. Zay no mahatonga ny hoe ny ato amin'ny Yahosoa tarihan'i Ziadia tsy misaraka zany. Raha vao miantso hoe Yahosoa, Ilay teny Yahosoa izay tsy mitandrina didy folo an, Ziadian nampianatra an'izany. Ary rehefa resy lahatra ianao fa tena Ziadian nampianatra anao satria izany nampianatra an'izany efa tena nanomboka nanomboka tamin'ny taona 1995 no nitoriana izany izao fampianarana izao. Tamin'ny taona 1995, fa izao nareo eto ambonin'ny tany vao mahafantatra an'ilay fisian'izy an, dia mahaiza ary mihaino an'izay nareo. Eto amin'ny firenena malagasy dia mahafantatra an'izany histoire izany satria izaho moa aty Madagascar zao an, fa. Ety no nametrahana ahy, fa ho an'izao tontolo izao kosa ny famonjena, ary aza malahelo fa efa ho avy ny hamonjena anareo rehetra rehetra. Henoy tsara ilay famonjena. Dia ny fanaovan'ody ratsy, ny fandrafiana, fifandirana, adilahy, fiafonafoana, fifampiandaniana, fisarahana, fitokoana. Io izao nareo amin'i Jesosy mifampitokotoko. Ato amin'ny Yehosua tena tarihan'i Ziadia. Tsisy mahazo mifampitokotoko izany. Fialonana, fahamamoana, filalaovan-dratsy ary toy izany izay lazaiko aminareo rahateo, tahaka ny voalazako fahiny koa, fa izay manao an'izany dia tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra. Hitanareo? Ilay nofo io izany dia tsy handova ny fanjakan'Andriamanitra io. Nefany dia io nofo io no angatahana fanasitranana, fitahiana sy ny maro samihafa. Mifamadika mihitsy anie ilay izy e. Zatra mitondra anao mankany amin'ny fialana amin'Andriamanitra ny voizina omena sakafo. Dia tiako tenenina izany hoe tsy mba raha mivavaka ianao dia tsy mba zavatra ho an'ny fanahinao no vonjenao. Fa raha mivavaka ianao dia ilay ho an'ny nofonao no ataonao. Fa angaha efa tsy ampy anao angaha ianao rehefa miasa mitady vola ireny? Izay ilay olombelona izay e! Izay ilay navoanao hatramin'izay izay. Androany za manitsy anao hoe efa ampy zay ny be dia be nataonao an, ampy le nofinao zay. Mba vonjeo amizay le fanahy e. Mba miteny mitsy ny za ziady ah zandrin'i Yehosoa. Mba vonjeo le fanahy e. Fa maninona no tsy vonjenao le fanahinao io. Zao ara tohizantsika amizay le izy. Ka io lay hoe io nofo io nge no mitondra anao mankany amin'ny fahaverezana e. Dia io ve no vatsianao? Io ve no ataonao mahafinaritra izay mety aminazy? Io ve no ataonao foana izay tena metimety aminazy? Io ve no ataonao izay hahafinaritra an'io nofonao io? Ho any amin'ny fahaverezana ange ianao, tsy handova ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy ho any amin'ny lanitry ny lanitra. Ô rey olona, mba mihainoa tsara ny tena izy. Tena fitiavana anie izao e! Tena fitiavana! Satria mamono ary io nofo io. Mitondra fahatezeran'Andriamanitra. Fisarahana amin'Andriamanitra. Dia izao no nataon'Andriamanitra, ilay Andriamanitra tena izy an, nosarahany amin'izay an, tamin'ny nofonao an, ny fanahiny. Nesoriny ilay nofonao. Izay ilay tena Yahosoa tena izy, ilay tena mahavita ny famonjena. Izay tena nahavita ny famonjena, ilay tena nihantona teo amin'ny hazo fijaliana, vita ny nampisaraka ny nofonao sy ny fanahinao, araka ilay sary nomeko teo. Satria io miraikitra ao anatin'ny olona io. Fa rehefa tonga Yehosua, vita ny nampisaraka an'io. Izao indray ny teniny. Tsy mety, raha vao mitambatra io mantsy tsy mety mihitsy. Tsy mety mihitsy io raha vao mitambatra. Fa tsy maintsy sarahana io vao mety. Yahosua nanao an'izay. Afaka manomana ny fanontaniana rehetra rehetra ho anareo rehefa avy eo aho fa aleo tapitra ny fampianarana. Ao amin'ny Kolosiana toko faharoa. Kolosiana toko faharoa. Andininy faha-11 Izay amin'izay maranantsika anazy ihany. Manko andininy faha-11. Kolosiana de 11 ka hatramin'ny 12 eo angambany izy io. Ary tao aminy koa no namorana anareo tamin'ny famorana tsy nataon-tanana, tamin'ny fanesorana ny tenan'ny nofo, dia tamin'ny famoran'i Yehosua, ilay voahosotra izany, le élu, avy chosen amin'ny teny anglisy. Izany hoe nisy famorana nataon'Andriamanitra tao amin'ny olona izay miaraka aminy. Io izy io. Namorana anareo tamin'ny famorana tsy nataon-tanana, tamin'ny fanesorana ny tenan'ny nofo aho, dia tamin'ny famoran'i Yehosua. Izany hoe eto izany dia nisarahana amin'izay ny nofo sy ny fanahy noho ny amin'ny ny asan'i Yehosua teo amin'ny hazofijaliana. Ndao aloha hiverina antsika aloha izay sary izay. Ity izany ilay izy an, anao sary anakaiky indray isika fa vonointsika ity an. Dia izao. Oy. Izao ilay izy izany. Dia manao sary indray tsika izany an. Ilay olona moa izany ataontsika marron marron teo. Dia ity indray ary ilay olona ity izany. Io izy io. Io ianao io an. Izao. Ity ilay nofonao, ity nataontsika loko io izay, ity ilay nofo. Ianao izany io nofo io. Voilà c'est vous. Izay ilay nofo izany. Dia manamboatra anakaiky indray izy an. Ity ilay fanahiny ity. Dia lasa niala nisaraka ilay fanahy ato. Nisaraka taminy ilay fanahy. Fa io anatin'ny olona anankiray ihany io an, fa nisaraka io. Izany hoe io izany an, ao anatin'ny rafitry ny olona anankiray hoe io izany ianareo. Izany hoe ny olona anankiray izany an, rehefa tarafina, rehefa tonga amin'i Yehosua, dia tafasaraka ny nofony sy ny fanahiny. Inona nahatonga an'izay hozy ny tenin'Andriamanitra? Inona nahatonga an'io tafasaraka ohatran'io? Nefa nisy toetra antsika nitambatra tsara, dia ity indray ny tenin'Andriamanitra, averintsika vakiana ilay tenin'Andriamanitra teo. Andininy faha-12. Fa niara-nilevina taminareo tamin'ny batisa, izay niarahanareo natsangana taminy koa noho ny finoana ny asan'Andriamanitra. Averiko tsara. Fa niara-nilevina taminy ianareo tamin'ny batisa, izay niarahanareo natsangana taminy koa noho ny finoana ny asan'Andriamanitra, izay nanangana azy tamin'ny maty. Izay. Izany hoe, tao amin'ny batisa izany no nanaovan'Andriamanitra ny fahampisaranana ny nofo sy ny fanahinareo. Ilay nofo izay novonoiny namono ny fanahinareo, ary ny fanahinareo izay matin'ilay nofonareo, satria tena tsy afaka nanohitra an'ilay nofo izy, noho izy hoe navela hipetraka ao anatin'io nofo io, tao, navela hipetraka tao anatin'io nofo io, dia izay no mahatonga an'i Ziadia manao antso avo hoe, Tonga ny famonjena anareo, ry fanahy izay avy any amin'i Yahosoa sy Dada Yavah, izay namboarin'izy mianaka. Tonga ny famonjena anareo aho, mihainoa ny feon'i Ziadia. Aza manaiky intsony nareo Fa henoy ny feon'i Ziadia izay nirahan'i Yehosua hamonjy anareo ny nahatongavako eto, hamerina anareo ho any amin'i Yahosua. Meteza daholo nareo ho any amin'i Yehosua amin'izay. Ity ny antsoantsona mankany aminareo, araka ilay teninareo hoe, Tsy izahay akory no ve nanao ratsy fa ity nofo ity, dia izahay kosa no maty. Dia tonga ny famonjenareo, tonga ny fahampisarananareo amin'ny nofonareo. Ho sarahana amin'ny nofonareo nareo aho, ary ho avela irery amin'izay kosa nareo, tsy hitambatra amin'io aho, fa ho ampiarahana amin'i Yehosua amin'izay. Tia ny famonjenareo, andao anatin'i Yehosua. Dia rehefa nandeha tao amin'ny batisa izany ilay olona anankiray an, dia tafasaraka amin'ny nofo sy ny fanahiny. Dia iny ilay apetrakitsika eto izany hoe ao amin'ilay batisa, ny atao hoe batisa moa izany dia no miara-maty amin'i Yehosua, dia mipetraka izany ilay batisa eto an, ataontsika indray hazo fijaliana. Ah, mifamadika ilay izy. Dia apetrakintsika eto ary ny hazo fijalian'i Yehosua. Ataontsika inona reny izy? Ataontsika an'ity bleu ciel ity. Io ary ny hazo fijalian'i Yehosua mipetraka teo io. Io. Io ny hazo fijalian'i Yehosua io. Dia io hazo fijaliana io izany an, no nahatonga an'ilay, io ilay batisa izany. Ka any amin'ny batisa moa no anaovanao ity, ity, mbola omentsika daholo ny toko sy andininy fa soratako daholo. Izany hoe rehefa natao batisa ianao izany an, dia tafasaraka ny nofo sy ny fanahinao. Izay nahatonga an'Andriamanitra niteny ao amin'ny Romana toko fahavalo andininy fahasivy. Jerevantsika indray ity teny ity. Romana toko fahavalo andininy fahasivy fa tena ianareo izao no tena Andriamanitra tsy ao amin'ny nofo fa ao amin'ny fanahy. Romana toko fahavalo andininy fahasivy hoe ianareo tsy ao amin'ny nofo fa ao amin'ny fanahy. Romana 8:9 izany. Dia vakintsika amin'ny anaran'i Yehosua ny teny fa ianareo tsy ao amin'ny nofo fa ao amin'ny fanahy raha ny fanahin'Andriamanitra no mitoetra ao anatinareo. Izany hoe mivadika lasa fanahy ilay olona fa tsy nofo intsony. Izay mihitsy hoe tena tafasaraka tamin'ilay nofony izy izany ny dikan'izay noho ny amin'ilay hazo fijalian'i Yehosua, ilay izy nihantona teo amin'ny hazo fijaliana dia dia vitan'i Yehosua nampisaraka ny nofo sy ny fanahy. Tsy afaka mitondra intsony izany ny nofo manomboka eo fa ilay fanahy indray no mitondra azy. Zavatra lehibe mihitsy izay. Dia averentsika amin'izay ilay sary a, nivoaka tato indray izany ity a, tafala tao anatin'ity carré carré ity izany ilay ilay ino moa, ilay volomparasy a, izy irery izany tsitsy no ataontsika sary indray a, alefantsika indray ilay sary a, asehontsika ity a, dia io fa ilay fanahy irery sisa no tavela, ity izy ity, io fa izy irery sisa no tavela, io ilay fanahy fa tafapetaka tsara, ilay nofo kosany maty ilay nofo. Inona moa le anaovantsika ny couleur ny nofo teo ty? Ty marron marron ty? Maty le nofo io. Io mitsidredraka matory be amin'ny tany io. Maty le nofo. Maty le nofo. Zay. Le fanahy sisa no tafatsangana be eo. Ka andeha bravo be tehaka be tsika ao le fanahy hoe tena oh ay io izy io. Tafa velona le fanahy tena tafatsangana tsara, lay nofo kosa no maty. Hoy izy hoe aiza ny maty eo? Ka izay mihitsy anie nataon'Andriamanitra hoe maty io e, tsy velona intsony io e. Entinao mandehandeha fotsiny io fa tsy intsony no mibaiko, tsy ity intsony no mibaiko, satria tafasaraka izy amin'le le vatananao a, dia tsy mibaiko intsony azy le hoentinao. Teo izy no mibaiko an'ity fanahy ity, fa raha vao vita kosa ny batisanao amin'i Yehosua, ity fanahy ity indray no mibaiko. Apetraka tsika indray le soratra hoe fanahy mibaiko, ity amin'izay no mibaiko ity fanahy, io fanahy io zany a, le fanahy olona io an, io amin'izay no mibaiko aminazy io. Io no mibaiko anazy amin'izay ity fanahy, aleo ataontsika fanahy kely satria olona izy an, petit f zany. Dia rehefa nahazo an'ilay inona moa? Nahazo an'ilay fanafahana fisarahana zany le fanahy, dia atao inona amin'izay izy manomboka eo? Io angamba ny fafana kely ity fa ohatran'ny. Lasa nihoatra be le sary dia hengoantsika kely. Zao an. Efa tafasaraka ity ity hoe ity le hoe fanahy. Io le fanahy io zany. Ity. Tafasaraka tamle nofo izy io. De rehefa tafasaraka tamle nofo izy an, de hozy ny tenin'Andriamanitra, ianareo tsy ao amin'ny nofo intsony fa efa ao amin'ny fanahy. Io izy io. Ary manomboka eo io olona io an, de ny zavatra tadiavin'io olona io de ny tenin'i Yahoshuah foana amizay. Ny sakafon'i Yehosua dia ny tenin'i Yehosua, dia izay ny sakafon'io. Izay nahatonga an'i Yehosua miteny hoe, Ny teny izay lazaiko taminareo an, dia fanahy sy fiainana, ary mandehana araka ny fanahy, dia tsy mahatanteraka ny fanahy ny filàn'ny nofo intsony nareo. Ndao vakintsika aloha ny tenin'i Yehosua, hoe, Ny olona izay efa tafasaraka amin'io nofony io an, dia ny sakafo hohaniny amin'izay dia ny tenin'i Yehosua. Dia izay no mahatonga ny hoe, raha vao ny olona akaiky aza izany no vita batisa, dia mitady ny tenin'i Yehosua foana izy. Ary raha vao ny olona akaiky maniraka amin'i Yehosua, dia mitady ny tenin'i Yehosua foana izy. Izay daholo ny sary miseho. Ohatra, ianao izao ity teniko ity an, dia mitady ahy amin'izay ianao. Satria te ho vonjena ilay fanahinao. Te hahazo an'ilay sakafo foana izy an, satria izy te ho any amin'ny lanitry ny lanitra. Izay no mahatonga ny hoe tsy andrinao intsony aza na hihaonana amin'i Ziadia hoe aiza izay Ziadia izay fa tena te ho vonjena mihitsy an. Ianao ange vakintsika amin'izay ilay teny teo e. Inona moa ilay noteneniko teo? Ilay noteneniko teo ilay hoe Jaona toko fahenina andininy fahatelo ambin'ny folo izay ilay noteneniko teo. Jaona 6:63. Jaona 6:63. Hoe ny teny lazaiko anareo dia fanahy sy fiainana. Izay. Ka rehefa lasa fanahy sy fiainana ny teny nomen'i Yehosua, dia hoy izy ny tenin'i Yehosua hoe, satria ny tenin'i Yehosua izany ilay ho an'ny fanahy, dia hoy izy ny tenin'ny lalàna navoakan'i Yahosua tamin'i Paoly indray hoe, ny apostoly Paoly hoe, Mandehana ary araka ny fanahy, dia tsy mahatanteraka an'ity nofo ity intsony ianao. Jerevantsika daholo izany teny izany. Vakiana azy. Rehefa nivadika fanahy izany ianao teo, satria maty ilay nofo an, tsy eo amin'ny nofo intsony ianao fa maty iny, dia izao no tenin'Andriamanitra, Ny fanahy no mahavelona. Ho velomina araka ny fanahy amin'izay izany ianao. Io no tena mahavelona io fanahy io, io tenin'ny fanahy io izany. Ny nofo tsy mahasoa na inona na inona. Io ilay noteneniko teo hoe maty amin'ity nofonao ity io ange ianao e. Io ny fijangajangana. Mirehareha amin'ny harenanao anao nefa tsy hainao akory fa raha maty ianao any amin'ny helo. Angaha mahavonjy anao io? Angaha mahavonjy anao ny trano benao na ny tomobile benao na ny sambo benao na ny roplanina benao? Angaha mahavonjy anao io? Ny hany tokana mahavonjy anao dia izao famonjena omena anao izao. Izao teny mamonjy anao izao no mahavonjy anao. Ny tompony dia Yahoshuah ary ny zandriny dia Ziadiah ity miresaka aminao ity. Ny nofo tsy mahasoa na inona na inona. Ny teny izay nolazaiko taminareo aho dia fanahy sy fiainana. Ity teniko ity hozy Yahoshuah ity zaraiko aminareo ity dia io ilay fanahy sy fiainana ho anareo. Izany hoe ity ilay mety ho an'ny fanahy. Ny tenin'i Yahoshuah amin'izay no mety amin'io fanahy io. Izany hoe manomboka eo ilay olona, ianao izay mandre ahy dia hitady foana an'ity teny ity hoe aiza ilay teny mamonjy amin'ny fanahiko. Fa ilay olona teo any amin'ny helo tsy miraharaha afa-tsy ity nofony ity, tsy mivaky loha izy. Izay nefa hampisaraka anareo amin'ny rehetra rehetra. Ary tena misaraka mihitsy ny nareo an. Misaraka amin'izay olo mitady no any amin'ny lanitry ny lanitra, misaraka amin'ny tsy le teo tsy teo any fa teo very. Fa zay ady kosa miteny hoe handao vonjena daholo. Aza manaiky an'izany hoe ho very izany e. Devoly ange no faly amin'izay e. Aza manaiky an'izany. Ny ataonao dia ataovy izay hiarahana amin'i Yehosua amin'izay. Par tous les moyens, vonjeo ny fanahinao. Amin'ny hevitra rehetra rehetra mihitsy an, vonjeo ny fanahinao. Tena vonjeo e, tena vonjeo. Toy antsika ary ny teny, Mandehana araka ny fanahy, dia tsy hahatanteraka ny filàn'ny nofonareo Galatiana toko fahatelo. Aleo vakintsika io teny izay. Galatiana toko fahatelo andininy faha-16 angambany izy izay. Galatiana 3:16. Galatiana, aiza izy izay? Ndry diso, lasa kely jerevantsika. Lasa kely jerevako ato fa ohatran'ny lasa nanao tsianjery be mihitsy ity za ty. Galatiana toko fahadimy kay, mivadika. Galatiana 5:16. Galatiana 5:16 ho anao izay manaraka, ialana tsiny kely amin'ny fahadisoana fa le izy koa moa za manao application foana dia zay no mahatonga anazy diso fa rehefa miverina ary amin'ny baiboly dia tadidiko ihany hoe ary le izy an, tsy maintsy jerena kely izy vao tadidy hoe atsy. Galatiana 5:16. Fa hoy izao, Mandehana araka ny fanahy dia tsy hatanteraka ny filàn'ny nofo intsony. Ny tenin'i Yehosua nefa le fanahy sy fiainana. Dia ohatry ozy ny teny eto hoe mandehana araka an'io fanahy io. Izany hoe mandehana araka ny tenin'i Yehosua dia tena tsy ho vitanareo intsony mandeha amin'ity nofo ity. Izany hoe inona le tenin'i Yehosua ary misy zavatra inona atao amin'ilay batisa satria tafasaraka ny nofo sy ny fanahy, tsy mahabaiko intsony ity nofo ity fa nisy inona atao amin'ilay batisa? Nisy inona tao? Dia izao ny valiny, Tao amin'ilay batisa no nandraisina an'ilay Fanahy Masina. Ilay Fanahy Masina izay atao hoe Fanahin'ny fahamarinana izay mitarika, na ny Fanahin'ny fahasoavana izay mitarika, na ilay atao hoe Parakleto, mpisolo vava, eo no nandraisana anazy. Avy any amin'i Yehosua io Fanahy Masina io. Ary hojerevantsika izay teny izay hoe nandray ny Fanahy Masina ianao rehefa atao amin'ny batisa, ary io Fanahy Masina io ilay mitarika anao tsy hanota intsony. Ary matoa ianao izany nanota, tsy ilay Fanahy Masina no raisinao io fa fanahy devoly io, fanahy mamitaka io niditra tao anatinao io, fanahy mitarika anao manota, tsy Fanahy Masina izany io fa mieritrereta, fanana devoly io, matoa ianao manota. Mahitsy be ny teny, tsisy resaka sentiment mihitsy izany ho an'ny devoly fa fanavotana ity, ary avotana ny olona, aza manaiky miasa mipetrahana devoly izany intsony. Hoe lasa ianao lasa ho dominer-na devoly aza manaiky an'izany intsony. Korintiana voalohany toko faha-12, toko faha-12 dia ho vakintsika ao amin'ny andininy faha-13 ao. Rehefa atao batisa izany ny olona dia ity ny zavatra mitranga amin'izay an, fa fanahy iray ihany no nanaova batisa antsika rehetra ho tena iray, na Jiosy na Jentilisa, na andevo na tsy andevo. Ary isika rehetra dia efa nampisotroina fanahy iray. Izany hoe rehefa natao batisa ny olona izany dia misotro fanahy izy. Ary io fanahy io amin'izay no mitarika anazy ho any amin'ny marina rehetra rehetra. Io fanahy avy any amin'i Yehosua io, io fanahy masina an'i Yehosua io, io no mitarika azy ho any amin'ny marina rehetra rehetra izany. Ka vakintsika indray izay tenin'Andriamanitra izay. Ho voninahitr'i Dada Yavah. Ho vakintsika araka ny hoe izany fanahy izany no nomena ny olona rehetra rehetra rehefa natao batisa. Averiko tsindriana kely io teny izay fa misy zavatra tiako apetraka eo. Hoe rehefa natao batisa izy dia io fanahy io no sotroin'ny olona ary io fanahy io amin'izay no hitarika azy amin'ny marina. Izay no voalazan'ny Soratra Masina. Hojerevantsika ary ny Jaona voalohany toko faha-16, Jaona azafady fa tsy Jaona voalohany, Jaona toko faha-16 hoe mitarika amin'ny marina io Fanahy Masina io. Jaona 16:13, Jaona 16:13 izany. Jaona 16:13. Aleo vakintsika manomboka amin'ny 13 ka hatramin'ny 17 ety mihitsy no vakintsika. Izao. Dia miara-mamaky tsika. Fa raha tonga ny Fanahin'ny fahamarinana, dia Izy no hitari-dalana anareo amin'ny marina rehetra. Izany hoe, raha vao tafasaraka izany ilay nofo sy ny fanahy, dia lasa mivadika fanahy ianao, izany hoe tsisy tsy voahelingelin'ny nofo intsony, dia alefan'i Yehosua amin'izay ilay Fanahy Masina mitari-dalana anao amin'ny marina rehetra, dia izay ilay hoe henoy foana ny tenin'i Yehosua fa ny tenin'i Yehosua ilay Fanahy Masina mitondra anazy, henoy ange, dia Izy no hitari-dalana anareo amin'ny marina rehetra, fa tsy hiteny ho azy Izy fa izay lazainy fa izay ho reny dia ho lazainy avokoa. Ary na ny zavatra ho avy aza dia ambarany aminareo. Zay le fanahy, le fanahin'ny fahamarinana zany zay, na ny Fanahy Masina ihany koa. Satria rehefa natao batisa ny olona anankiray an, dia izy no mitarika azy io Fanahy Masina io. Dia ho jerevantsika moa zay ry hatramin'ny bokin'ny anankiray an. Zao aloha vakintsika ny bokin'i Jaona ihany, 14 20 firy angambany izy iny? Jaona 14:23 angambany, io jereo kely aloha izy mety diso indray e. Jaona toko faha-14. Andininy faha-25 kay, 26, 25, 26. Jaona 14:26. Zay no vakintsika indray zao. Hoe le Fanahy Masina io no mitarika ho amin'ny marina rehetrarehetra io zany. Jaona. Dia mandray toko sy andininy nareo mba hahafantaranareo le hatsarana sy ny fahamarinana. Mba hifalian'ny fananana rehetrarehetra amin'izay hoe zany ka tena famonjena mihitsy izany. Jaona 14:26. Fa ny mpananatra, dia ny Fanahy Masina izay eran'ny Ray amin'ny anarako, Izy no hampianatra anareo ny zavatra rehetra sy hampahatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay ho lazaiko taminy, izay nolazaiko taminareo. Izany hoe io Fanahy Masina io izany dia milatsaka amin'ny olona ary mampianatra azy ny zava-drehetra. Dia hoy ianao hoe, inona izany ilay Fanahy nilatsaka teo? Io ilay Fanahy Masina izany. Ilay Fanahy Masina izany nomena anareo izany. Dia ndao ange tsika hijery kely an'izay resaka hoe Fanahy Masina izay koa hoe ao amin'ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly, omena antsika indray ilay hoe rehefa natao batisa zareo dia nandray ny Fanahy Masina izy. Aiza moa iny teny iny e? Asan'ny Apôstôly toko faha-19 a. Manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny aiza ny farany? Amin'izay hiafarany eo izany rankizy a. Ho antsika rehetra tokantrano, ao amin'ny andininy fahafito angamba ny hiafaran'ilay izy. Asan'ny Apôstôly toko faha-19 a, manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha. Fa firy izany? Fa fito eo. Izay dia miara-mamaky daholo isika eto ato an-tokantrano ato an. Asan'ny Apôstôly toko faha-19, diso indray. Asan'ny Apôstôly toko faha-19 an. Toko faha-19 an. Dia manomboka andininy voalohany vakintsika amin'izay fiafarany ihany. Ary raha mbola tany Korinto Apôlôsy, dia nitety ny tany ambony Paoly, ka tonga tany Efesosy, dia nahita mpianatra sasany teo izy. Izany hoe nandeha nitety tany tany izany Paoly dia tonga hatrany Efesosy dia nahita mpianatra teo izy. Nony ka nanao tamin'ireo mpianatra hoe, Efa niraisinareo va ny Fanahy Masina fony vao mino nareo? Ka ny Fanahy Masina mihitsy izany no noteneniny eto hoe raisina rehefa vao mino. Ka rehefa mino moa ka atao batisa ianao dia izay ilay ho vonjena. Izay mantsy no lalàna, izay mino sy atao batisa no vonjena, Marka toko faha-16 andininy faha-16 izay, Marka 16:16, izay mino sy atao batisa no vonjena. Ka raha vao mino izany ilay olona dia tokony mandray ny Fanahy Masina izy. Ka ilay Fanahy raisina riaka tamin'ny batisa izany no atao hoe Fanahy Masina. Mazava be io teny io an! Hoe raha vao mino nareo dia aiza ilay Fanahy Masina satria rehefa mino ny olona dia tsy maintsy atao batisa. Zay ilay izy e. Marka toko faha-16 andininy faha-16 Marka 16:16 Izay mino sy atao batisa no vonjena, fa izay tsy mety mino kosa dia hohelohina. Rehefa tsy atao batisa ianao izany dia hohelohina ianao ny hiafaranao rehefa mandre an'ity teny ity nefa tsy miraharaha. Raha mandre an'ity teny ity ianao nefa tsy miraharaha dia ho bedibenao aho sady ho tsipin'Andriamanitra any amin'ny helo any. Izay mino sy atao batisa no vonjena. Izany hoe raha vao mino ny olona anankiray dia mitaky batisa io. Dia iny batisa iny izany ny fanesorana ny tena nofonao ary andraisanao an'ilay Fanahy Masina, ary ilay Fanahy Masina mitarika anao dia tsy mahay manota intsony ianao manomboka eo. Izay ilay izy e. Ho vakintsika kely izay tenin'Andriamanitra izay aloha hoe tsy mahay manota intsony rehefa natao batisa. Aleo averintsika vakiana kely hoe Galatiana toko fahadimy teo andininy fahafiry mba tsy hisy fahadisoana intsony ilay tenenina fa nampalahelo kely. Galatiana 5:22. Zao va jerevantsika hoe ny hatsaran'ny olona mahazo an'ilay batisa am'zay an, mandray an'ilay Fanahy Masina, Galatiana 5:22, zay ilay valinteny hoe tsy mahay manota intsony ny olona ato amin'ny Yehosua noho ny am'zay sary henonareo zay. Ary dia nalefako hatrany amin'ny voalohany mihitsy ilay sary an, mba ho hitanareo mihitsy hoe tena mitombina ilay hoe tsy mahay manota intsony ny ao amin'ny Yehosua. Fa matoa moa nareo zany manota ka tsy ao amin'ny Yehosua ako, nandre fanahy tsy izy nareo. Galatiana 5:22, hoy tsy ampy. Tsy ampy kely rankizy a, aleo zany sokafantsika tsara lavidavitra ity a. Galatiana 5:22, rehefa te ho afaka ianao amin'ny fampahorian'ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra mandeha ngeja anao ireo a, manatona an'i Yahosoa. Yahosoa irery ihany no vahaolana. Fa ny vokatry ny Fanahy kosany, ity izany ilay Fanahy nraisinao ity, dia fitiavana, fifaliana. Ny olona ato manana ny Yehosua, nandray ny Fanahy Masina, dia feno fitiavana foana, feno fifaliana foana. Nefa ny anao mitady vola sy harena ve hoe mahazo fifaliana, nefa tsy hitanao any ilay izy. Mbola fahoriana ary no hitanao ao. Ny aty amin'i Yehosua kosany, miaraka amin'i Yehosua, Tany dia miadana be tena oay e! Fifaliana, fiadanana, fahari-po, fahamoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana. Jereo nge izany isa izany io. Olona tia manao soa, marina, mora fanahy, mahari-po, tsy mety manao zavatra ratsy mihitsy izy izany. Fa raha vao manao ratsy amin'i Yehosua kosa tsy faly izy an! Izay indray hafa izay. Fahalemem-panahy, fahononam-po ary tsy misy lalàna manohitra an'izany. Zay. Ny olona manana ny Yehosua vita batisa amin'ny Yehosua zany, taritin'ny Fanahy Masina, dia tsy mahay manota intsony izy. Satria maninona? Zay le hoe manana ny Fanahy Masina mitarika anazy izy ko, inona moa zany no ataony ho fahotana intsony? Zay le tonga ny tenin'Andriamanitra hoe tsy mahay manota intsony izy. Jaona voalohany toko fahatelo averintsika indray ny teny noho ny amin'io Fanahy Masina io, andininy fahasivy. Vakintsika amin'ny andininy fahasivy. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahasivy. Izay re, Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahasivy. Izay rehetra naterak'Andriamanitra no tsy manota. Satria ny voany mitoetra ao anatiny, io ilay Fanahy Masina io, ka tsy mahay manota intsony izy satria naterak'Andriamanitra. Nateraka tao amin'Andriamanitra izy. Nateraka tao amin'ny Fanahy. Izay nateraky ny nofo dia nofo, ary izay nateraky ny Fanahy dia fanahy. Ka ny olona atao batisa dia nateraka tao amin'ny Fanahy, dia ilay Fanahy no mitarika azy, ka rehefa Fanahy Masina no mitarika azy, aiza ny hampanota azy intsony? Ilay nofo efa nopotehin'ny tarihan'ny batisa, aiza ny hampanota azy intsony? Izay no mahatonga ny hoe rehefa taritin'ny Fanahy Masina ilay olona atao amin'ilay batisa dia tsy mahay manota intsony izy. Tsy mahay manota intsony izy rehefa notaritin'ilay Fanahy Masina. Dia izay no tonga ny hoe ho anao izay maheno an'ity teny ity, rehefa tianao izany hoe tena hiadana fahizay tsy ary tsy hanota intsony fa ny tsy mpanota mantsy no mahazo mankany amin'ny lanitry ny lanitra. Izao ny antony. Io lanitry ny lanitra io dia misy teny hoe tsy mahazo miditra ao izay tsy masina. Efa hitantsika iny tamin'ny fampianarana Apokalypsy 21 27 avetsika vetivetika Apokalypsy 21 27 Apokalypsy 21 27. Somary mihoatra kely ny orantsika amin'ity satria misy antony tsy maintsy hazavaina amintsika mihitsy mantsy. Apokalypsy 21 27. Ary tsy mba hiditra ao mihitsy izay tsy masina, na izay manao vetaveta, na izay mandainga, fa izay voasoratra ao anatin'ny bokin'ny fiainana izay ny Zanak'ondry ihany. Misy lalàna izany ny fidirana ao amin'io lanitra io lanitra io, fa ny olona tsy manao ratsy ihany no mahazo miditra ao. Ny antony, Ilay tompon'ny lanity lanitra mihitsy no miteny hoe tsy mahazo midina tsy mahazo miditra aty izay tsy masina. Tsy maintsy tanteraka ny mahazo miditra aty. Andao vakintsika anie Matio 5:48 e. Matio toko fahadimy andininy faha-18. Matio toko fahadimy andininy faha-48, vakio tsara ange. Matio 5:48. Koa amin'izany dia aoka ho tanteraka ianareo toy ny fahatanterahan'ny Rainareo izay any an-danitra. Tena misy amin'izay ny olona tanteraka izany vao mahazo mihitsy any amin'ny lanitry ny lanitra. Tsy maintsy tanteraka vao tonga any amin'ny lanitry ny lanitra. Izany hoe rehefa tsy tanteraka ianao izany dia tsy mahazo mankany, ary ny atao hoe tanteraka dia parfait. Ka le tompon-trano io, ohatran'ny hoe ianao izao tompon-trano, rehefa mametraka ianao hoe tsy azo ifohana sigara ato an, raha mpifoka sigara miditra ao izany ka mifoka dia voaroaka izy. Hoe tsy azo isotroana toaka ato, ka raha mbola misotro toaka ianao miditra any dia voaroaka ianao. Rehefa te hipetraka eo ianao izany dia aza misotro toaka intsony dia mahazo mipetraka eo ianao. Ohatran'izany ny lanitra iny lanitra. Ny tompon-trano any indray an dia Dada Yavah. Ka izy miteny hoe aoka ho tanteraka nareo tahaka ny fahatanterahan'ny Rainareo izay any an-danitra fa tsy mahazo miditra any mihitsy raha vao tsy izay. Dia tsy izaho akory no sarotiny amin'io na iza fa ilay tompon-trano any mihitsy dia Yayavah noho ny amin'ny fahamasinany. Ho any amin'ny toerana misy azy ianao an. Tsindriako tsara zay. Ho any amin'ny toerana misy anazy ianao dia tsy maintsy masina ianao vao tonga any. Tsy maintsy olona tanteraka ianao vao tonga any satria tranony io ko. Tsy tranonao io fa tranony. Ary izy no mametraka fepetra hoe rehefa haka aty aoka ho tanteraka ianareo. Voatosika izy, nous tous qui sommes parfaits. Donc jerentsika izay teze satria misy olona miteny hoe aiza koa misy an'izany tanteraka izany fa nareo dia mirediredy mihitsy le. Aiza koa maha possible an'izany? Dia ndao jerevantsika ny tenin'Andriamanitra hikaroka kely izy an, hikaroka kely amin'izay mihitsiny an. Tsy maintsy hikaroka kely amin'izay satria mbola ho jerevana kely fa tsy tadidiko ilay izy hoe aiza moa misy an'iny teny iny. Hikaroka kely tsika aiza misy an'iny teny iny an. Ao amin'ny Filipiana 3:15 no jerevantsika. Izany dia vakintsika amin'ny teny frantsay. Nous tous qui sommes parfaits. Tena parfait io voasoratra io an! Nous tous donc qui sommes parfaits ayons cette même pensée. Eto izany tena Andriamanitra tena manidy mihitsy ny hoe fa misy ny olona parfait, ka parfait mantsy ilay niresahana tary hatramin'ny Matio 5:48 iny. Ndao ange jerevantsika ilay teny ato e! Ao amin'ilay bokin'i Matio 5:48 izany. Matio 5:48 teo iny an! Parfait koa ny dikan'iny. 5:48. Henoy ange ilay teny ato e! Soyez donc parfaits comme votre Père Céleste est parfait. Parfait mihitsy no resahina eto hoe ianareo izay parfait tanteraka, aoka nareo parfait ohatran'ny Rainareo izany. Ka i Paoly nilaza tarika hatramin'ilay teny teo hoe parfait koa ny olona ao amin'ny Yehosua, nous tous qui sommes parfaits, izany hoe tena misy ny olona tanteraka ao amin'ilay Yehosua, ary lazaina aminao fa izahay ato amin'ny Yehosua izany tanteraka izany. Izay iantsoana anao ary nomeko teo hoe ity ilay antony mahatanteraka anay an, noho ny amin'ilay Fanahy Masina, ilay tena Fanahy Masina tena izy avy any amin'i Yehosua, ny io no mitarika dia tsy mahay manota intsony ny ato amin'i Yehosua. Tena impossible izany hanao ratsy izany. Ka hoe mitarika anao amin'ny marina izy, inona moa izany no fahotanao ataonao eo? Tsisy fahotana ho ataonao ange, satria izy mitarika anao amin'ny marina. Dia ny teny farany ary dia izao, rehefa nandre an'izany teny izany ianao an, dia izao ny didy, didianao andao atao batisa amin'izay. Rehefa tianao ny hahazo an'izany atao hoe afaka amin'ny fahotana, io tsy mahay manota intsony, mba ho afaka miditra any amin'ny lanitry ny lanitra, satria ny olona mpanota tsy mahazo makany, dia ny contraire an'izay izany an, ny olona tsy mpanota no mahazo makany, dia izao no teniko aminao an, andao atao batisa. Asan'ny Apostoly, izay ny hamaranako anazy an. Asan'ny Apostoly 22:16. Asan'ny Apostoly 22:16. Dia afaka mametraka fanontaniana amin'izay amin'izay nareo aoriana aty an. Asan'ny Apostoly toko faha-22 andininy faha-16 izany an. Na ny avy any ampitan-dranomasina na ny avy eto an-toerana eto Madagasikara, afaka mampita mandefa fanontaniana daholo nareo an amin'ny laharana telefaonina. Mba apetraka kely amin'ny écran angamba ilay numéro téléphone dia voakiko rankizy. Asan'ny Apostoly 22:16. Ary ankehitriny, inona no mampijanona anao? Ianao izany izao dia tenenina mihitsy hoe inona izany no mampijanona anao? Ianao izay mahita anà mijery anà sy mandre anà amin'ny radio internet, ny télé internet sy maro samihafa io, ianao izao no tratran'ity teny ity hoe inona no mampijanona anao? Mitsangàna. Miantsoa ny anarany. Ianao izany dia didiana mihitsy ny hoe mitsangàna ianao an, dia antsoy ny anaran'io Yahoshuah io. Izay ilay hoe tsy maintsy miantso ny anarany vao azo vonjena. Ary ilay anarana antsoinao an, Yahoshuah amin'izay, fa raha tsy izany dia tsy voavonjy ianao. Ary raha ianao izany ka tsy manao batisa, tena tsy voavonjy ianao. Fa io batisa nataonao io nge, batisa niarahanao tamin'ilay Andriamanitra tsy izy e. Nahatonga anao mpanota dia niaraka tamin'ny devoly foana ianao hatramin'izay. Rehefa tsy vonoinao io an, dia miaraka amin'ny devoly hatramin'ny farany ianao. Ndana vonoy io batisanao io, fa tsy mety io. Dia aoka atao batisa ianao an, ho sasana ho afaka amin'ny fahotanao. Rehefa tianao izany ny tena hadio, ho afaka amin'ny fahotana, ho voasasa tsy ho mpanota intsony an, tsisy fahotana intsony an, miantsoa ny anaran'i Yehosua, dia atao batisa ianao an, dia tena afaka amin'ny fahotanao. Izay. Afaka amin'ny fahotanao. Ary rehefa omena batisa ianao vao mandray ny Fanahy Masina ilay nampianariko antsika teo. Mandray ny fanomezana dia ny Fanahy Masina, araka ny voalazan'ny Asan'ny Apôstôly toko faharoa andininy faha-38 hoe any ny andraisanao an'ilay Fanahy Masina any. Asan'ny Apôstôly toko faharoa andininy faha-38 vakintsika amin'ny anaran'i Yehosua. Eny amin'izay tsika ity teny ity. Ary hoy Petera taminy, Asan'ny Apôstôly 2:38. Mibebaha, ary aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Yahoshuah nareo rehetra rehetra mba hahazo famelan-keloka ianareo, ary ianareo dia handray ny fanomezana dia ny Fanahy Masina. Handray ny Fanahy Masina amin'izay. Ao amin'i Yahoshuah ilay batisa no atao, fa raha i Jesosy no nanaovanao batisa, Dia mitafy an'i Jesosy ianao ary tsy ho afaka ao izany mandrakizay. Ho anareo izay miteny hoe, ah izay koa ange efa tsy manota intsony e! Dia eza miteniteny foana. Ilay batisanao angaha no afaka atao? Vakintsika ny Galatiana toko fahatelo, efa ny teny farany moa fa ity no tena farany ity, Galatiana 3:27. Izay no mahatonga ny hoe raha tsy atao batisa aty amin'i Yehosua torian'i Ziadia ianao an, miaraka amiko ianao izany vao mety io batisa io. Tsy afaka aho izany ianao fa aza mirediredy. Izay mihitsy, aza mirediredy fa tsy afaka ho izany ianao. Tena fahamarinana izany ho anao izay mihaino sy mandre anah. Galatiana 3:27. Fa na iza na iza ianareo natao batisa tao amin'ny ilay voahosotra, Yahoshuah izany io, dia mitafy an'i Yahoshuah. Satria moa Yahoshuah no toriko eto. Ity mantsy ilay toriteny ilay misy teny diso any dia be dia be ny efa apetraka amin'ny normal satria Jesosy napetraky ny olona, Zezo napetraky ny olona, zatra tsy izy izany Andriamanitra izany. Andriamanitra mampanota izany, tsy mety izany. Mialà amin'izany ianao. Ka eto ilay teny hoe raha natao batisa tao amin'i Jesosy ianao izany an, dia mitafy an'i Jesosy foana ianao hatramin'ny farany. Ny akanjo tafianao ihany izany dia i Jesosy na eo aloha na aoriana, miraikitra amin'ny vatanao izany anarana Jesosy izany. Tsy afaka ianao. Raha natao batisa tao amin'ny didy folo ianao izay mampitafasaraka anao amin'Andriamanitra, dia mitafy didy folo hatramin'ny farany ianao fa tsy afaka eo aminao io didy io didy folo io. Raha maty ianao izany an, dia izao no hitan'io Andriamanitra Tompon'ny fampianarana izay mandefa anao any amin'ny helo io satria ianao tsy mety mihaino. Hoy izy hoe, Inona ity fitafianao ity? Inona ity didy folo ity nefa ianao amerikana, ianao sinoa, ianao frantsay? Inona ity fitafiana ity? Ahoana ity ianao mitandrina didy folo ity? Nefa efa miteny fa natokana ho an'ny Israeliana irery ihany io ary any Israel irery ihany io ny azo tandremana. Ahoana ianao no mitandrina an'io? Izay ilay fanontaniana mipetraka aminao. Ary ahoana ity Jesosy be amin'ny akanjonao ity na ity Jesus be ity na ity Jesus be ity? Ahoana io? Hipetraka aminao mihitsy izany fanontaniana izany. Dia hoy Jesoa, lasa tsy mpahazo any amin'ny helo any io fa mbola adverserako ve no ataonao miseho anatrehako io Jesoa? Mpanota velona io izy ny tenin'Andriamanitra, atsy mpahazo any amin'ny helo any io. Mpandika lalàna, atsy mpahazo any amin'ny helo any io. Dia izao ny teniko aminao ny dikan'izay. Tena tsy voavonjy ianao raha tsy esorinao io fitafiana io. Satria ianao natao batisa tao amin'i Jesosy dia mitafy an'i Jesosy mpampanota. Ary mitafy an'i Jesosy Andriamanitry ny Grika, izay mbola zavaiko amintsika fa tsy ampy intsony ny fotoana. Izany, tsy mba Andriamanitra ny Jiosy io fa Andriamanitra ny Grika anie io e. Jésus c'est un nom grec anie io e. Nefa ilay Andriamanitra mpamonjy Jiosy, Jaona 82, avy any amin'ny Jiosy ny famonjena. Ilay mpamonjy izany Jiosy, ianao Grika. Jaona 82, ampiako ihany ilay teny satria ilaina ilay izy an. Ialako tsiny kely hoe tena hoe efa hijanona fa ilaina be ilay teny an. Fanaporofoana anao mihitsy fa tena tsy mety mihitsy ilay toerana misy anao e. Jaona 82. Henoy nge ity. Dia atao amin'ny farany ato ilay izy. Ianareo mivavaka amin'izay tsy fantatrareo, izay kosa mivavaka amin'izay fantatray fa avy amin'ny Jiosy ny famonjena. Ny famonjena izany dia avy any amin'ny Jiosy, nefa ilay Jésus-nao Grika. C'est un nom grec, afaka mijery iny amin'ny YouTube ianao fa c'est un grec iny, afaka mijery amin'ny Wikipedia moa e, any amin'ny Google any jerevo fa nom grec io Jésus io na io Jesus io. Nefa ny Soratra Masina miteny hoe ny Mpamonjy dia Jiosy, donc c'est un nom juif. Anarana Jiosy io izany dikan'izay. Ka tsy mety le nataonao hoe nampitovy an'io, iray ve grika dia indray ve jiosy dia hitovy. Ary ilay Jesosy izay grika tsy mahafaka amin'ny fahotana fa mampanota. Yahoshua izay jiosy koa izany nahafaka amin'ny fahotana ary tsy nanota intsony izay niaraka aminy. Porofon'izany izany voalohany sy ny zanak'Andriamanitra izay efa misy 2000 izay ny ato. Anjaranao ny mieritreritra. Hiditra ho isanay ve ianao ho any amin'ny lanitr'i lanitra? Hovonjenao ve ny fanahinao? Aza aloha miteny amin'ilay fanahy rehetra rehetra hoe, ilay miteny amin'ilay fanahy rehetra rehetra izay maheno ahy hoe, aza manaiky vonoina io nofonao intsony ianao, fa aza manaiky. Dia izao ny teniko, rehefa te hovonjena ianao an, manatona an'i Yehosua. Aza manaiky mihitsy ianao fa manatona an'i Yehosua. Ka noho izany, averiko ilay teny teo hoe, vonoy ilay batisanao fa raha tsy izany rehefa maty ianao an, dia mbola Jesosy ny didy folo mandefa anao mankany amin'ny helo satria mpandika lalàna ianao an, io no hitan'Andriamanitra eo an, dia ho atsipiny any amin'ny helo ianao. Rehefa tsy tianao izany no atsipiny any amin'ny helo, na frantsay ianao, na amerikana ianao, na anglisy ianao, na rosiana ianao, na japonais ianao, na afrikana ianao, na iza n'iza ianao, dia izao no teniko aminao an, avoty ny fanahinao. Esory io batisa nataonao io fa. Mbola mitafy an'i Jesosy ianao mandraka androany. Mbola mitafy an'ilay didy folo ianao mandraka androany satria natao batisa tamin'io ianao. Tsy afaka eo aminao io. Ka raha maty ianao dia train d'étage io any amin'ny helo satria mpanota. Andriamanitra tsy hisy mpampanota anao miaraka aminao, adversaire an'i Yehosua iny. Fa androany kosa, rehefa naheno teniko ianao ka resy lahatra, dia vonoy ilay batisanao iny fa tsy izy iny. Andao manao batisa aty amin'i Yehosua amin'izay. Antsoina ianao hatao batisa aty amin'i Yehosua miaraka amin'i Ziadia. Fa izay no atao hoe tsy mahay manota intsony, ary tsy mitandrina didy folo intsony. Satria natokana ho an'i Israely ihany iny fa tsy natokana ho antsika fa firenena. Aleo any zareo any iny fa tsy idirantsika. Ny antsika dia Yehosua ny antsika ary misy ny lalanan'i Yehosua, io no arahantsika, zay no amaranako anazy, manana ny lalanan'i Yehosua tsika izay arahantsika, mbola averiko moa iny, dia io no arahantsika rehetra, Jaona 12, 49 50, vakintsika amin'ny anaran'i Yehosua hoe, dia io lalanan'i Yehosua io izay niteneniko anao hoe, izay batisa rehetra rehetra sy ny karazany teneniko teo izay, lalanan'i Yehosua daholo izany, dia araho amin'izay rehefa te hovonjena ianao, Jaona 12, Vakintsika ny 49 sy ny 50, amarantsika anazy. Jaona 12, 49, 50. Izao tsy niteny ho ahy, fa ny Ray izay naniraka ahy. Izy no mandidy ahy izay holazaiko aho sy izay hotoriko. Ary fantatro fa fiainana mandrakizay ny didiny. Koa la izay lazaiko dia lazaiko araka izay nolazain'ny Ray tamiko. Io ny didy arahantsika, ny didin'i Yehosua. Ary didin'i Yehosua ilay batisa hoe tsy maintsy atao batisa ao amin'i Yehosua ianao. Ilay manala ny fahotana ary tsy mampitandrina anao ny didy folo intsony an, izay ianao vao tena tsy manota intsony. Mifarana hatreo ny teniko an, raha misy manana fanontaniana dia afaka miditra amin'izay tsika, mirary soa antsika rehetra samy miteny soa, mba iangaviana ny teknisiana hametraka an'ilay ilay izay io numéro téléphone +261 34 32 255 21 ho anareo izay any amin'ny Mobile zany no ijerinareo an'ilay teny a! +261 34 32 255 21 De vakiko moa zany zay efa tele zay ino moa zay fanontaniana tonga ato fa rehefa tsy misy moa zany de efa mazava zany ny tena marina. Miarahaba tompoko, ty misy fanontaniana ity. Olona mandrava didy folo ve de tsy hanota? Io ny fanontaniana. Zany no tena tsy manota zany. Satria maninona? Ny didy folo dia natokana ho an'ny zanak'Israely irery ihany, araka ny voalazan'ny lalàna ao amin'ny Levitikosy, Levitikosy, aiza moa izy iny? Sady hanazava kely an'ilay lalàna, inona moa ny lalàna tsy mampanota? Lalànan'i Yehosua ny lalàna tsy mampanota, fa raha ny lalànan'i Yehosua no dikainao dia manota ianao, izay ny atao hoe manota izany. Levitikosy, aleh, tsy Levitikosy fa inona kosa, Eksodosy. Eksodosy toko faha-19 andininy fahafiry? Fahatelo ka hatramin'ny fahadimy. Eksodosy 19 3 ka hatramin'ny 5 hoe natokana ho an'iza ny didy folo sy lalàna Mose? Dia natokana ho an'ny olona Israeliana irery ihany. Izay ny valiny. Ary Mose niakatra ho amin'Andriamanitra. Dia niantso azy Yavah ka nanao tao an-tendrombohitra ka nanao taminy hoe, Izao no holazainao amin'ny taranak'i Jakoba sy hambaranao amin'ny zanak'Israely. Izany hoe, voafaritra tsara izany ny teny omena ny taranak'i Jakoba, ny teny omena, homena ny taranak'i Jakoba ary ho ambara amin'ny zanak'Israely. Voafaritra tsara izy izany izay. Ianareo efa nahita izay nataoko tamin'ny Egyptiana sy izay nitondrako anareo tamin'ny latrin'ny voromahery. Izany hoe efa hitanareo tsara nataoko tamin'ireo Egyptiana ireo sy ny nitondrako anareo tamin'ny elatry ny voromahery tena matanjaka be mihitsy ny force avy any ary ny nampankanesako anareo aty amiko ary nentiko aty amiko aty nareo. Koa ankehitriny raha hihaino ny feoko tokoa ianareo ka hitandrina ny fanekeko aho dia ho rakitra soa mihoatra noho ny firenena rehetra nareo fa ny tany rehetra. Any Dada Yavah ny tany rehetra ka izay didy apetrany aminareo ry Israeliana dia araho. Dia izao no tenin'i Dada Yavah hoe, Ho an'ny Israeliana irery ihany ny fitandremana an'ity fanekena ity. Inona moa ilay fanekena? Dia ny didy folo tamin'izany fotoana izany. Donc avakintsika indray ny fanekena, didy folo sy lalàna Moshe ny fanekena. Ekentsika hamaky teny akaiky amin'ny bokin'ny Deoteronomia, toko fahefatra angamba ny izay an. Ka ilay fanekena ny teny eto izany dia natokana ho an'ny zanak'Israely irery ihany an. Dia izay ilay hovakintsika eto. Somary miharitra kely tsika amin'ilay toko sy andininy mivoaka satria natokana ho antsika rehetra mihitsy ilay izy. Aiza moa izy iny? Deoteronomia toko fahefatra. Andininy faha firy zany? 13, ny andininy faha 13, Deoteronomia 4:13 no vakintsika. Henoy ange ity e. Deoteronomia 4:13. Deoteronomia toko fahefatra andininy faha-13. Deoteronomia 4:13. Dia nambarany taminareo ny fanekena izay nandidiany anareo arahina, dia ny didy folo, ary nosoratany teo amin'ny vato fisaka roa ireo. Io izany ilay hoe ny fanekena nosoratana tamin'ny voalohany dia ny didy folo, fa saingy io kosa nefa dia avy teo nosoratana ao anatin'ny boky, ary dia nisy an'izy io taty aoriana izany tafakatra 613 lois. Ka ilay fanekena izany dia ny didy folo ny voalohany, fa avy teo niampy faharoa 11, faha-12, faha-13, ary lasa hoe inona moa? Inona moa? Hatrany amin'ny 613, 613 lois. Zay le izy zay. Ka rehefa otran'izany ka nambara izay didy folo sy lalàna Mosesy zay an, dia io no atao hoe bokin'ny fanekena. Ka io bokin'ny fanekena io an, dia natokana ho an'ny zanak'Israely ihany, raha vakintsika indray ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Salamo, ianao saina ange ity e, Salamo 147 19 20. Ary dia mihaino tsara fa tsy faly mandefa message kosany aloha e. Salamo 147 19 20, za nge mahafantatra foana hoe misy message miditra nefany an, mifampitohy amle teny hitako foana nge iny e. Salamo 147 19 20, mihaino tsara aloha fa le tsy fenoinao ihany le mahavoa io anie e, io le mahavoa anareo, tsy mety mihaino ny marina, ho avy eo foana hanazava dia tsy mila tapenana mihitsy aloha fa mihaino ny fanazavana tsara hoe, Reto no mahatonga ny hoe tsy azo atao mihitsy ny mitandrina didy folo sy lalàna Mosesy satria natokana ho an'ny zanak'Israely io. Satria lazainareo hoe ka ilay ilay tsy mitandrina ange no mpanota e. Dia lazaiko anareo ilay tsy mitandrina mihitsy no tsy manota satria nankatò tsara lalànan'i Dada Yavah sy Yahoshua fa ilay mitandrina no tena mpanota ary mahatsiravina mihitsy ny zavatra nataony. Salamo 147 19 20 Vakitsika indray ny teny. Dia indray ny teny faharoa milaza fa tsy mety mihitsy ny hafa firenena mitandrina an'io. Milaza ny teny amin'i Jakoba izy ary ny didiny sy ny fitsipiny amin'i Israely. Tsy nanao toy izany tamin'izay firenena hafa izy ary ny fitsipiny tsy mba fantatr'ireny. Tadidio ity farany ity, ny fitsipiny tsy mba fantatr'ireny, ilay firenena hafa izany. Tsy mahazo mahafantatra ny didy folo sy lalàna Mosè nareo. Nanina zany dikanareo ty ry malagasy, ry frantsay, ry anglisy, ry amerikana, ry sinoa, ry japonais, ny tsy haiko tsy haiko tsony e! Hatrany amin'ny arabo sy ny maro samihafa satria efa firenena ireny. Iza moa miteny aminareo hoe tandremonareo io didy sy lalàna Mosesy io satria ny lalàna ato miteny hoe tsy fantatr'ireny, tsy fantatrao zany. Nanino io ny dikainao? Fa Andriamanitra afaka mandainga angaha io no ko ataonao an'izany? Ianao no mpandainga dia mieritrereta fa tsy fanao io ataonao io. Roa zay. Fahatelo, voalazan'ny lalàna fa any Israël irery ihany io no azo tandremana. Tsy azo entina aty Madagasikara mihitsy io na ny France na ny Angleterre na ny Amerika fa fady. Deoteronomia toko fahenina andininy voalohany. Deoteronomia toko fahenina andininy voalohany. Mihaino tsara daholo tsika any an-tokantrano any. Ary izao no lalàna dia ny didy sy ny fitsipika. Izany hoe ity lalàna ity izany dia tena didy sy fitsipika. Izay nasain'i Yavah Andriamanitrareo ampianarina anareo, izany hoe ity didy sy lalàna ity dia didianareo ho ampianarinareo ary ho arahanareo, aiza hono ny ampianarana sy anarahana anazy? Any amin'ny tany izay alehanareo ho lovana. Any amin'ny tany izay alehan'ny zanak'Israely ho lovana no afaka hitandremana an'ity sy hanarahana an'ity ary hampianarana an'ity. Lalàna tsy azo ivalozana izany. Fa dia napetraka hoe ahoana izany ireto hafa firenena ireto an? Mitondra an'ity didy folo ity aty Madagasikara na any France na any Amerika, iza nampitondra an'io anareo? Fa ny lalàna mihitsy no miteny hoe any amin'ny tany izay alenareo ho lovanareo ihany io no azo tandremana, ka ny tany izay ho lovan'ny zanak'Israely dia any amin'ny tany Kanana, na ilay hoe tany Israel amin'izao tsika miteny izao. Izany hoe ny didy folo sy lalàna Mosesy izany dia any amin'ny tanin'i Israel irery ihany no azo tandremana. Tsy azo entina any Amerika, any France, any Angleterre, any amin'ny faritry ny Sinoa, na eto Madagasikara na any Afrika, interdiction totale, tsy azo atao, fandikan-dalàna. Mpanota izay manao an'izany ary mpiady amin'ilay Elohein' Israely, Yah-Yavah no anarany. Tena zava-doza mihitsy. Tsy fanao. Ampiana indray ny toko sy andininy anankiray, Deoteronomia 12 un, mbola didy mametra fa tsy azo entina ao amin'ny tany hafa mihitsy io, fa ao Israel irery ihany, ao amin'ny androm-piainan'ny Israeliana, izany hoe raha misy Israeliana velona, dia any Israel ihany io ny azo tandremanao fa tsy azo entina ao amin'ny toeran-kafa io. Lalàna izany. Izany efa moa tsy hain-dry zareo ny tena izy. Hum. Deoteronomia 12 un. Le Israeliana indray no tenenako an'izay, izany ary tsy fantany izany. Nefa izy tompon'io lalàna io. Deoteronomia 12 un. Izao no didy sy ny fitsipika izay ho tandremanareo. Verina indray izany hoe le ny didy sy ny fitsipika ilay nomeny anareo ry Israel, dia ny didy folo sy ny lalànan'i Mosè. Dia izao, izay ho tandremanareo sy arahana any amin'ny tany izay omen'i Andriamanitra, izay omen'i Iavah Andriamanitry ny razanao anao ho lovana amin'ny andro rehetra iainanareo ambonin'ny tany. Averiko tsara. Izao ny didy sy ny fitsipika izay ho tandremanareo arahana any amin'ny tany izay omen'i Iavah Andriamanitry ny razanareo anao ho lovana any amin'ny tany izay nomena anazy ho lovany hono no hitandremana an'ity didy folo sy lalàna Mosè ity amin'ny andro iainan'ny zanak'Isy eto ambonin'ny tany. Izany hoe tsy mahazo mihitsy ny ho entina ho any amin'ny toeran-kafa io fa ao Israely irery ihany. Izany teny izany dia voafatotry ny teny hoe tsy azo anampiana, tsy azo anesorana. Deoteronomia toko fahefatra andininy faharoa, Deoteronomia 4 2. Tsy azo dikaina izany teny izany. N'inon'inona no teneninao an, dia didy sy fitsipika izany, tsy azo anampiana, tsy azo anesohana. Deoteronomia 4 2. Ary rehefa manova an'izany ianao dia trano dia mpandika lalàna lasa devoly. Aza manao an'izany. Deoteronomia 4 2. Mivadika ilay izy. Deoteronomia toko fahefatra andininy faharoa. Voilà. Aza ampianareo ary ny teny izay nandidiako anareo teo, le hoe tsy azo entina any amin'ny hafa firenena io didy folo io fa ao Israël irery ihany, aza ampiana izay teny izay, ary hoe natokana ho amin'ny Israël irery ihany ny fankatoavana an'io, dia aza ampiana izay teny izay, izany hoe aza ampianareo ny teny izay andidiako anareo, ary aza anesoranareo, tsy azo ampiana izay teny izay ary tsy azo anesorana. Rehefa hoe natokana ho an'ny Israeliana dia Israeliana irery ihany, tsy mahazo miditra ao ny Malagasy, ny Frantsay, ny Anglisy, ny Kômôriana, ny Arabo, ny Amerikana sy ny Sinoa, tsisy mahazo miditra ao izany. Ary rehefa hoe tsy azo anampiana, tsy azo anesorana dia tsy afaka miditra ao koa ny dikan'izay na iza na iza, satria voalazan'ny Tenin'Andriamanitra hoe didy ny Yavah Andriamanitrareo izay. Didy ny Yavah izany ilay hoe Ao Israel irery ihany io ny azo tandremana, tsy azo anampiana ao zay, tsy azo anesorana ao zay. Didy navoakan'i Dada Yavah zany. Didin'i Dada Yavah hoe natokana ho an'ny zanak'Israely irery io, dia tsy azo anampiana zay teny zay ary tsy azo anesorana zay teny zay. Rehefa mandika an'izay ianao dia mpandika lalàna ary devoly no miaraka aminao, tsipy mankany am-elana. Zay le izy e. Zay aloha zany ny valin'ny fanontaniana hoe tsy azo tandremana an'izany mihitsiny io fahadalan'ny izay mitandrina an'izany. Dia ilay zanak'Andriamanitra mihitsiny ary no nanindry an'io hoe aza anampianareo dia aza anesoranareo. Izay mitandrina an'io zany an, aza anampiana dia aza anesorana. Mihaino tsara daholo aloha tsika hoa dia avy teo mamaky fanontaniana foana ange za fa za malahelo e. Aza malahelo fa manana fotoana mihitsiny tsika hamakiana an'ity hatramin'ny farany. Matio toko faha firy moa iny? Matio toko fahadimy, Matio 5 iny, manomboka andininy faha-18. Jereo ange ny teny Yehosua eto e. Matio 5 18, natokana ho an'ny zanak'Israely dia tsy azo kitihina koa na ilay zanak'Andriamanitra ary niteny an'izay. Henoy ange ny teniny e. Lazaiko aminareo marina tokoa, mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany, dia tsy hisy ho foana akory ny amin'ny lalàna na litera iray na tendrombohitra iray aza mandra-pahatanterank'izy rehetra. Rehefa mitandrina didy folo zany dia tsy azo foanana io. Dia inona ilay tsy azo foanana hozy Yehosua? Tsy azo foanana ilay teny hoe natokana ho an'ny Israelianina irery io. Izay ilay tsy azo foanana. Dia tsy azo foanana koa ilay teny hoe any Israel irery io ny azo tandremana. Izay koa tsy azo foanana. Rehefa nandika an'izay ianao izany an, ianao ilay miady amin'io Andriamanitra marina io. Mody milaza fa hoe zanak'Andriamanitra fa tsy zanany ianao. Barazy be mipetraka eo anoloanao hoe tsy azo atao io e. Izay aloha anankiray izay. Ndao indray aloha tsika hiditra ao amin'ny fanazavana manaraka, fanontaniana manaraka hoe. Miarahaba tompoko, olona mandrava didy 10 ve dia tsy hanota? Eto indray tsika hoe fa inona moa zany ny ino moa ny hipetrahanay ato? Zay anie tsy mitandrina didy 10 e, ary tsy izay no nandrava an'io aloha. Fa Yehosoa mihitsy no nandrava an'io fa tsy za. Fa rehefa noravainy dia noravaiko dia noravain'ilay rehetra rehetra. Zay no marina. Dia andana vakio ny Torah nareo. Avoakako eto ilay Torah. Sady miara mijery daholo ny hatrany ampitan-dranomasina any hoe ity ny bokin'ny Torah ity. Ity ny bokin'ny Torah ity an. Ny titralisme moa zany ino moa ilay izy? Titre ity. Lasa izy izy teo. Misy an'ity hoe itamasiak.com zay le misy anazy zany zay. De Vualep and Itamasiak comes are for all mortals to repent and to fulfill, zay ny anarany eo. To fulfill, tsy haiko zay dikan'ity hahatongavana am'zay fa tsy any koa no tena lesona antsika androany fa raha ho karohina izy vita ihany. Fa ato amin'ity boky ity mihitsy tsika no mijery hoe boky Torah zany ity, soratan'ireo tamin'ny teny hebreo zany an, ny etiketran'ny filazantsara. Dia ao amin'ny bokin'ny Efesiana 2:15 no vakintsika. Tsy andeha aleo tsy andeha baiboly hebreo moderne mihitsy no vakintsika anazy an. Hebrew chapter 2 verse 15. Efesiana 2:15 zany amin'ny teny malagasy an, amin'ny teny frantsay sy malagasy moa, amin'ny teny malagasy azafady indrindra, Efesiana 2:15. Dia vakiko eto ilay izy an, dia adikako amin'ny teny anglisy koa satria teny anglisy ny ato. Zao aloha vakiny amin'ny teny hebreo an, io ilay teny hebreo an. Dia ity ilay Torah zao ity amin'ny teny hebreo ity. Any izy any mankany amin'ny de gauche vers la droite, de droite vers la gauche mantsy ny azy ny lecture. Iny izy iny an, dia io ny Torah io hitantsika ampovoany io an, io miseho mandalo eo io. Dia mitohitohy lava be any an, dia ndao amin'izay vakintsika ny dikany eto amin'ny tenin-dry zareo. Efesiana 2:15. Babatlo Haeba, Bibsharo et Torat Hamitzot Vachkot Libro Bnapsho, dia be dia be moa fa aleo tsy tohizantsika intsony fa aleo adikantsika amin'ny teny anglisy tao ambany ato. Efesiana 2:15 amin'ny teny anglisy an, dia mahay mamaky teny anglisy kosa antsika rehetra rehetra raha ohatra ka na tsy mahay teny hebreo aza. By abolishing in his flesh the hostility which is the law of commandment, izany hoe by abolishing in his flesh, tamin'ny alalan'ny nofony nandravana the hostility, ny fifandrafiana. Izay ny dikany eo amin'ny teny anglisy izany amin'ny raha adika amin'ny teny gasy, by abolishing in his flesh the hostility, dia izao averiko tsara. Tao amin'ny nofony, in his flesh, by abolishing, noho ny amin'ny fanapotehana, fandravana, izany hoe tao amin'ny nofony izany no nandravana the hostility, ny atao hoe hostility dia ny fifamonoana, ny tsy fifanarahana mihitsy fa ny fiadivana, miady foana izany ary mifamono, which is, izay tsy inona fa the law of commandement, ny lalàna mihitsiny, dia ny lalànan'ny didy mihitsiny. Izany hoe ny didy mihitsy izany ilay novonoina teo amin'ny hazo fijaliana. In his flesh, izay ilay hoe in his flesh izany. Ny flesh nofo, tao amin'ny nofony izany. Izany hoe ny soratra masina mihitsy no miteny amin'ny teny hebreo fa ny Torah mihitsy no maty tao. Io ilay Efesiana 2:15 amin'ny Torah, io ilay hoe Babatlo, Hayeba, Bibsharo, Et Torah, Hamitcho, Vachoka, Vachokot, izay ilay izy eo. Io ilay Torah mivandravandra be io. Io. Ho anareo mpamaky Torah rehetra rehetra, io vakio fa io no anatin'ny Baiboly hebreonareo io an. Angamba ny ampiny hijanonanareo izay. Ka ny atao hoe Torah dia ny bokin'ny lalàna rehetra rehetra nosoratan'i Mose nanomboka tao amin'ny Genesisy izay misy ampahany voasoratrany sy ny voasoratrany tao izany, izy mihitsy nanoratra raha amin'ny lafiny iray. Dia ny tena lalàna moa dia hoe Eksodosy Levitikosy. Nomery ary ny Deoteronomia, reo no tena livre de loi reo. Fa misy moa mampiditra an'le Genesisy koa ao an, tsy dia olana satria Mosea nanoratra an'iny ka tsy dia olana iny. Iny moa le lovantsofina iny fa tonga tao aminazy vao tena nanoratra izy zany dika zay. Raha amin'ny fandehan'ny zatra nampanaoviny ireo olombelona. Zay ny fandehan'ny tantara. Ka eto zany an, hozy ianao hoe nareo mpandrava didy folo ve no tena mpanota? De hozy ko mantsy ianao hoe aa. Ny soratra masina mihitsy dia milaza fa ny ravana io. Ary ny oharana kosa dia lalàna ny Yehosua. Izay ilay arikitra amin'i Jaona voalohany toko faha firy io izy iny? Ireo vakintsika indray amin'ny teny gasy. Voatery niditra tamin'iny satria ilay fanontaniana moa tsy maintsy valiana amin'ny teny ohatran'izay an. Vakintsika indray ny bokin'ny aiza moa izy iny rankizy? Andraso hojeren'ity ilay ato. Hamaky indray tsika ny Baiboly, ilay Jaona voalohany toko voalohany andininy fahafito moa efa hainareo tsianjery kosa anie ry rankizy eto anoloako eo, be dia be teknisiana mantsy eo anoloako eo dia izay no mahatonga anay mamaky. Jaona voalohany toko voalohany angambany izy iny raha tsy diso aho. Ie, Jaona voalohany toko voalohany, ianao ange ity e. Izay hatramin'ny voalohany, dia izay efa renay, izay efa hitan'ny masonay, izay efa nojerenay sady efa notsapain-tananay, dia ny amin'ny teny fiainana. F'efa naseho ny teny fiainana rehefa nahita azy izahay, dia tonga vavolombelona ka manambara aminareo ny fiainana mandrakizay. Eto izany dia miteny Andriamanitra hoe, Ny zavatra voalohany izay efa renay sady efa hitan'ny masonay, dia nojerenay sady efa notsapananay, dia ny amin'ny teny fiainana. Teny fiainana izany ity resahana ity, ilay teny tonga nofo io resahana io. Izy io izany dia sady efa re, hitan'ny maso, jerena, notsapain'ny tanana, dia ny amin'ny teny fiainana. Hita izy io amin'ny Jaona voalohany toko fahafeno moa izy iny rankizy amin'ilay hoe andininy fahafeno moa. Ilay didy vaovao. Dia io indray ilay Jaona voalohany toko faharoa andininy fahafito. Jerentsika indray ilay izy. Ry malala tsy didy vaovao no soratako aminareo. Ity mantsy ilay tenenin'ny olona hoe misy didy tranainy ange e! Dia noheveriny fa didy folo izany resahana eto izany dia hatrany dia manitsy be aminareo mihitsiny an! Izao ilay voalaza. Izao ilay voalaza. Tsy didy vaovao no soratako aminareo fa didy ela. Dia io ilay navoan-jareo io. Izay nanananareo hatramin'ny voalohany dia io ilay navoan-jareo rehetra rehetra mpitandrina didy folo io an! Nosamboriny itony teny ity fa noheveriny fa didy folo angaha no nampianarina. Dia ny didy ela izay efa renareo, izay, izany hoe efa renareo ity didy ela ity. Iza ary io didy ela io? Ary koa didy vaovao no soratako aminareo, dia zavatra marina eo amin'ny sy aminareo, satria miala ny maizina ary ny mazava marina no mazava. Dia henoy amin'izay ange ilay teny amin'ny andininy fahafito. Ny didy ela dia ilay teny efa renareo. Izany hoe ty didy ela ty zany le teny efa reny zareo. Raha mihaino tsara zany nareo de tena hitanareo tsy mihitsy ny hoe ny didy ela de le teny efa renareo. Eo amin'ny andininy fahafito de ry farany ambany ry hoe ny didy ela de ilay teny efa renareo. De mamaly am'izay am'izay tsika eto amin'ny Jaona voalohany toko voalohany. Inona lay teny efa renareo? Lay te hoe lay teny efa renareo. Izay hatramin'ny voalohany, dia izay efa renay, dia izay efa hitan'ny masonay, izay efa nojerinay, jerenay, sady efa notsapain'ny tananay, dia ny amin'ny teny fiainana. Ilay efa re, satria izay efa renay, io izy io e, amin'ny andininy voalohany, izay efa renay, ka inona ny efa re? Ny tenin'i Yahoshuah, ilay teny fiainana. Io izy io, eo amin'ny alohan'ny andininy faharoa io. Izy hoe andininy voalohany dia ny andininy faharoa dia miteny izy hoe ny teny fiainana ange le re hatramin'izay e! Ka tsy iza ilay teny fiainana fa ilay ny hitan'ny masonay, ilay nitsapahan-tananay, tsy iza ilay teny fiainana izany fa i Yahoshuah. Io ilay hitantsika amin'izay ry amin'ny Jaona toko voalohany a, dia vakiko amin'ny teny frantsay izy rehefa avy eo dia mazava tsara aminao amin'izay. Jaona toko voalohany a. Ka ny mandrava didy folo mihitsy ny aina no tena mety satria izay angaha mitandrina didy folo. Ary ny nandrava an'io dia Yehosua satria nampiady ny Jiosy sy ny Jentilisa io an, nefa ny Jiosy sy ny Jentilisa tsy maintsy akamana dia voatery tsy maintsy noravana satria vonjena ny Jentilisa. Jaona toko voalohany andininy voalohany, tamin'ny voalohany ny Teny, io ary ilay Teny, ary ny Teny tao amin'Andriamanitra. Angamba tsy tafiditra ity izay. Tamin'ny voalohany ny Teny, ary ny Teny tao amin'Andriamanitra, ary ny Teny dia Andriamanitra. Izay. Io voalohany izany, io ny tamin'ny voalohany ny Teny, ary ny Teny dia nonina tamintsika. Izay. Aiza moa izy iny? Aiza moa ilay ary ny teny dia tonga tamintsika ka nonina tamintsika ao amin'ny andininy fahafito angamba izay. Ao amin'ny andininy faha-14. Ary ny teny dia tonga nofo ka nonina tamintsika, ary hitanay ny voninahiny, dia voninahitra mendrika ho an'ny lahy tokana avy tamin'ny Ray. Izay. Eo izany dia mazava be mihitsy ilay teny hoe ilay teny izany dia tsy iza fa Yahoshuah. Io ilay tonga nofo io izany. Dia io teny io ilay voalaza tary hoe ilay teny efa renareo ihany io teny didy taloha io. Ilay didy taloha izy dia ilay teny efa renareo ihany. Dia ny tenin'i Yahoshuah no dikan'izay. Satria ny tenin'i Yahoshuah no nomena ny Apôstôly dia eo no atao hoe ilay didy efa ela hatramin'izay. Fa tsy ny didy folo mihitsy. Diso hevitra nareo. Aleo hamafisintsika amin'ny teny vazaha indray ilay izy mba ho azon'ny rehetra rehetra amin'izay hoe Hay tena fitaka daholo ny ataon'ireto mpitandrina didy folo ireto izany dia tena lazaiko anao ny valiny mamitaka anareo mamono anareo. Aza mety fitandro intsony amin'ny manaraka. Manaraha an'izay ady ahy amin'izay ambassadeur ny Yosua mazava be ny teny. Vakiko indray ilay izy, 1 Jean chapitre 1 verset 1. 1 Jean chapitre 1 verset 1. Ce qui était dès le commencement, ce que nous avons entendu, ce que nous avons vu, indray aloha hoe ce que nous avons entendu, ce que nous avons vu de nos yeux, ce que nous avons contemplé et que nos mains ont touché concernant la parole de vie. La parole io resahana eto io. Ary tsy iza nefa ilay la parole fa Yahosoa ilay hitantsika teo iny ihany. Ry avetsika vetivety ilay Jean chapitre 1. Jean chapitre 1 verset 1. Atao vakivakintsika indray ilay izy. Jean chapitre 1 verset 1 sy ny 2. Au commencement était la parole, io izy io. Et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Elle était au commencement avec Dieu. Zay, andininy 14. Et la parole a été faite chair, io indray izy io. La parole a été faite chair. Elle a été parmi nous pleine de grâce et de vérité. Et nous avons contemplé sa gloire, une gloire comme la gloire du Fils unique venu du Père. Io parole io zany le tamin'ny voalohany. Ary tonga tao amintsika ilay la parole lasa chair izy et la parole a été faite chair. Io, nous l'avons vu là. Hitantsika tsara izy io. Iverentsika amin'izay le 1 Jean chapitre 1 verset 1 teo zany. Satria hitantsika fa Yahosoa le la parole zay tonga nofo zany. Ce qui était dès le commencement, ce que nous avons entendu, voilà, concernant la parole de vie, ty de farany ty amin'ny verset 1 farany indrindra, concernant la parole de vie. Nous avons entendu la parole de vie, zay ny dikan'io. Avadika ty am'izay le 1 Jean chapitre 2 verset 7. Bien-aimé, verset 7 avy hatrany. Ce n'est pas un commandement nouveau que je vous écris, mais un commandement ancien que vous avez eu dès le commencement. Zay efa azonareo tany amin'ny commencement. Efa tsika hita natao hoe ianao nge ty e. Ce qui était dès le commencement, la parole de vie. Et nous avons entendu cette parole-là. Vakio tsara hoe ce qui était dès le commencement, ce que nous avons entendu, zany hoe dès le commencement on a entendu. Qui a-t-on entendu? C'était la parole de vie. Zany hoe ny la parole zany a no efa hita tany amin'ny commencement ary efa eny tamin'izany fotoana zany. De io zay am'izay izy hoe io commencement io a, bien-aimé, ce n'est pas un commandement nouveau que je vous écris, mais un commandement ancien que vous avez dès le commencement. Io izy io. Le commencement nefa ny atsy izy efa resaka Yahosoa io. Ce commandement ancien, c'est la parole que vous avez entendue. Mazava be mihitsy zay teny zay. Ce commandement ancien là, mianara teny frantsay ho an'izay mbola tsy mahatakatra an'le ty. Fa mazava be io teny io a. Ce commandement ancien, c'est la parole que vous avez entendue. Donc nous allons revenir sur ce qu'on vient de dire là. Donc, ce qui était dès le commencement, zany hoe zay nanomboka tamin'ny commencement zany de zao. Io a, nous avons entendu cela. Eninay io tamin'ny commencement io. De avetsika indray le ato amin'ny 2:7 ato. Bien-aimé, ce n'est pas un commandement nouveau que je vous écris, mais un commandement ancien que vous avez eu dès le commencement. Efa hatrany amin'ny commencement zany io. De tsy izy nefa le commencement fa nous avons entendu sa parole. De ty ambany ty izy concernant la parole de vie. Nous avons entendu cette parole-là dès le commencement. C'est la parole de vie. Ary la parole io am'izay le ny teneny eto hoe car ce commandement ancien, C'est la parole que vous avez entendue. Verina zany tsika fa tsy iza akory fa lay commandement ancien zany a, de tsy inona koa lay commandement ancien fa c'est la parole de vie que Yahushua a annoncé par sa bouche afin que tout le monde comprenne que c'est lui qui est le vrai sauveur. Voilà zany hoe dika zay teny zay, de hoe mba ho fantatrinareo fa lay teny hoe parole eto a, de tsy olona hafa akory fa Yahushua, ary tsy didy hafa le velo fa didy 10 fa lay teniny Yahushua. Nous avons entendu cette parole et ce commandement ancien là, c'est la parole que nous avons entendu. Voilà, nazaveko anareo zany fa tsisy idirana didy 10 mihitsy ny resaka fa ny teniny Yahushua ny resahana am'izany, la parole que nous avons entendu. Mazava be ty. Ka inona ny parole tsapain'ny apôstôly tanana? Didy 10 ve ny tsapaina tanana? Ary ny didy 10 ve ny mpanjinina tamin'ny maso? Didy 10 zany tany amy zanak'Israely tany zany nisy an'izany, de ny razambeny zareo, ary izy tsy nandray tanana didy 10 nefa izy miteny hoe que nous avons touché par nos mains. Hitanao tsara io ka ny zavatra nyraisina tamin'ny tanana de Yahushua nyraisina tamin'ny tanana fa tsy didy 10. Ary lay parole tam'izany a, la parole de vie ny resana teo, et c'est la parole de vie qui est le commandement ancien. C'est-à-dire noho izany a, no ny dikan'izany de zao a, ny dikan'le hoe parole de vie de io le commandement ancien, tsy didy 10 fa Yahushua, satria Yahushua ny atao hoe la parole, ary la parole namoaka didy a, de ny didiny Yahushua. Ka zay ny valy teny omenanao rehefa neno tsara nareo rehetrarehetra am'izay mitovy hevitra am'izay hoe tsy nanota mihitsy zay tato a, hoe nandrava didy 10 ve ka nanota? Non, ny mpitandrina didy 10 ny mpanota ary mitsipy any amin'ny helo, satria nandidy ny dikany Elohey Israel Yahweh no anarany. Dikanareo zany didin'Andriamanitra zany, ary tena tsy mientra aloha nitsakitsaka, nefa misy tena hoe aza nampiana de aza nesorana, ary mpampandainga le zanak'Andriamanitra mihitsy. Mba mieritrereta faharoa ndray ty zany a, mamaky ny zay voavaly ny voalohany a ao: ary faraiko ny vadinao de ho tsapanao zany tsy mankatò didy 10 zany. Zany no mampiseho mahadevoly anao hoe ny olona mpitandrina didy 10 de mpangalatra vadin'olona. Efa hitanao tsara zay le izy zay elo ihany zao ty, de hoe vitanao hoe mangalatra vadin'olona ny tena izy. Raha mitandrina didy 10 ianao a, de tsy hanana zany saina zany ianao, fa zany ny preuve fa ianareo mpitandrina didy 10 de olona mpanao ratsy nareo. Za ve ny tsy mitandrina didy 10, de inona tokony hampatezitra anao za nge ny tsy mitandrina? Efa nga moa za terenao hitandrina an'io koa sady e? Nga misy lalàna eto ambony tany tsy maintsy mitandrina an'io meo ana ny teny an'izay a? Fa ho any zay teo vonjena de ndana mankany amin'ny Yahushua zay le izy zay, ary zay teo vonjena no entiny mankany amin'ny Yahushua hoe aza misy mitandrina didy 10 fa mankany amin'ny helo nareo, fa zay te hitandrina an'io mitandrenao. Nareo no mitandrina, de zay ny teziranareo. Inona tokony hampatezitra anao aminay? Ohatra hoe ity misy dite misy ronono, de ity misy kafe misy poizina. Efa fantatreo fa kafe misy poizina izy an'iny ohatrany hoe dite misy ronono hoaninay, fa raha tsy olona vendrana ny tena manako inona ndry misy poizina ndry ohatran'izany io. Ka samy tsika mieritreritra mihitsy ny amin'izao fotoana izao, fa mifarana anie tantaran-tany matoa mandeha zao zavatra zao e. Zaranao mieritreritra rehefa tsy te voavonjy moa anao a, de tsy hitanay zay ho tenenina, fa de zay le izy zay. Ka zay ny valiteny hoe raha tena mitandrina didy 10 tokoa ve ianao, ohatra zay misy teny hoe aza mangalatra ny vadin'olona ao moa zany, tsisy an'izay koa ny tena marina. Ianao afaka mangalatra ny vadin'olona, fa zay no namono ny Davida rainao, ny tantaran'i Davida. Tena ataon'Andriamanitra faizina, tena hoe Elohey Israel faizy a. Ka mieritrereta ianao izay tsy mitandrina didy 10 ko ny vadiko nalainao, fa de heverinao fa vehivavy tsisy saina koa raha ny vadiko ny tenisiko ataonao an'izany. Tsotra kely, ny vadiny alaivo raha mahazaka anazy de ataovy. Rehefa te vorora sy voadaka de manaovan'zay zany. Ny anay tsy mahay manota ntsony, na ny vadinay aza tsy mahay an'izany izy, ary ny vady zay ady ahy tsy tia lehilahy zany, za rery ny tiany, tahaka anahy koa tsy tia olon-kafa fa izy rery ny tiako. Zany ny atao amin'ny Yahushua zany, ary tena fifaliana ho anay mihitsy zany, fifaliana ho anay mihitsy zany hoe rery anay mihitsy zany hoe tsy mahay manao ratsy zany. Fa ianareo mpitandrina didy 10 io aloha zao de mbola nambakain'ny ataonao zay le hoe andevola mangalakasaka de nambakanina lefany rehefa nivoaka izy tany an-tsaha io, fa nivoaka teo daholo ny zavatra rehetra tratra izy. Tena marina ianao io de nisy zany. Fa ny tena manaraka indray aza, io moa zany dia efa nareo mpitandrina didy folo dia mba mamangoa tena e, zany ny toe-tsainareo zany. Zany ny toe-tsainareo zany mampiomehy be mihitsy. Salama e! Fa tsy natokana ho an'ny rehetra ve? Efa nomeko teo le teny. Tsy natokana ho an'ny rehetra satria maninona? Natokana ho an'ny zanak'Isy irery ihany, efa navoakako teo ny lalàna. Reny rediredy daholo no miteny hoe natokana ho an'ny rehetra zany, adalan'ireo olona ireo zany. Tenin'i Mose zany ange tsy azo anampiana tsy azo anesorana e! Ka raha vao mitandrina ny didin'i Mose ianao dia didin'i Yavah ny dikan'iny dia tsy azo tandreman'ny hafa firenena, lalàna tsy azo ivalozana io. On ne peut pas toucher à cette loi là, à cette alliance. Tsy azo kitihana mihitsy io alliance io ny dikan'izay. Fady! Voilà, any angamba zay. Salama tompoko. Azafady mba tamso avy tompoko le didy 613, inona avy le izy tompoko? De miala tsiny aminao zay fa zay tsy mitandrina an'io an, de tsy hitako zay tantaranao ana, tantaranay anao aminazy, tsy miditra amzany an. Fa za ve zay teknisiana, zany manana namana teknisiana de reo mba ataoko antony eto, ie. Ka noho izany zany de tsy afaka mitanisa anao an'io satria zatra tsy ipetrahanay tsy hitanisanao an'izany an. Zay mihitsy. Salama tompoko. Dia foana ve zany le soratra masina hoe zao no Andriamanitry ny nofo rehetra, Andriamanitry ny nofo rehetra izy dia le nofo rehetra no teneniny hoe ny Israelianina mitandrina didy folo a sy lalana Mosea ary ny ankoatran'ireo a mitandrina lalanan'i Yehosoa. Zay fotsiny ataonao zay. Zay le tenin'le Andriamanitry ny nofo rehetra samia mitandrina ny azy. Mazava ve zay? Ho an'ny teknisianina izay solontenan'ilay mpihaino an, zay le Andriamanitry ny nofo rehetra zany an, dia mahazo valiny tsara tokoa ianao zany dia zay hoe izy miteny hoe ho an'ilay nofo rehetra, ny Israelianina izay ao anatin'ny kilasin'ny nofo rehetra, didy folo no tandremanareo, zay ny anareo zay. Ho an'ilay nofo rehetra ankoatra izay kosa anie, Yahosoa no tandremo ny lalàny, lalànan'i Yahosoa no tandremanareo. Dia izay manaraka an'i Yahosoa tonga any amin'ny lanitry ny lanitra, fa izay mitandrina didy folo mankany amin'ny helo, dia izay tianareo arahana, ho an'izay io hafa firenena. Satria rava ilay didy folo efa nomeko anareo teo ny toko sy andininy, boky Torah mihitsy no niteny an'izay. Mazava ve izay? Teknisianina rehetra rehetra, tsory tena ilay mpihaino. Izay. Gasy ndray hoe misy hevitra iray aty alefan'ny fanamarihan'ny mpihaino an, hoe zao ny Andriamanitry ny nofo rehetra, tiany tenenina le hoe lasa fanahy fa tsy nofo, raha lasa fanahy kosa le olona de manatona an'i Yahoshuah amizay izy, Yahoshuah amizay no arahanao satria Yahoshuah no nahatonga anao lasa fanahy, Dia rehefa lasa fananana ny amin'i Yehosua dia lalanan'i Yehosua amin'izay no arahanao. Fa tsy mitandrina didy didy folo intsony. Izay ilay hoe tandremo ny didiko hozy Yehosua. Raha tia ahy nareo dia mitandrina ny didiko hozy Yehosua. Izay ny teny dia tandremo ny didin'i Yehosua izany. Izay. Hum. Zay zany fa dia tsisy tsony ny fanontaniana ny avy any ampitan-dranomasina aloha hatreto mbola tsy mandefa fanontaniana fa mety rahampitso indray zareo vao mametraka fanontaniana fa mbola mandinika tsara ry zareo. Zay fa dia mirary soa antsika tahin'i Yehosua indray zany an. Zay no famaranana ny fampianarana tandroany an. Dia mbola misy anakaiky aty, ndao indray aloha tohizantsika ary. Salama tompoko, ahoana marina moa no tena nahitana an'ilay anarana? Efa nampianarina teto zay fa indraindray amin'ny fotoana manaraka tsika mamaly an'izay. Satria ilay anarana izany dia tena izay fotsiny e! Ny nahitana an'ilay anarana izany dia efa nazavaiko avy any aminay. Anaran'ilay zokiko io an, avy any amin'ny lanitra lanitra io anarana io nomena anareo aty an, dia ny nahafantaranareo anazy dia izao afaka amin'ny fahotana izay miaraka aminy, izay ihany ny fahafantaranareo an'io. Satria izay ny anton'ilay nanomezana anareo an'iny Mpamonjy iny an, afaka anareo amin'ny fahotana dia tsy mpanota intsony. Ka rehefa tonga ilay hoe Afaka amin'ny fahotana raha tsy manota intsony izay miaraka aminy an, io ilay anarana io. Dia izao toriko aminao izao. Tsy misy fanontaniana lava be izany. Ka raha miteny hoe aiza no ahitanareo ilay anarana, efa nanome fanaporofoana ihany araka ny lalàna Mosesy sy ny rehetra rehetra izay omeko anareo. Kanefa anie lava be kosa izany an. Lasa fampianarana hafa be ilay izy fa aleo ataontsika amin'ny manaraka indray izany izay. Enga anie mba heno fotsiny ianao satria rehefa tonga mampianatra anie dia ianao tsy mihaino, izay mihitsy ilay olana izay. Tsy mihaino nareo rehefa mampianatra. Dia izay zao ilay tena anisan'ny mampalahelo aho fa aza atao an'izany an! Fa ho valiantsika amin'ny fotoana manaraka indreny an, amin'ny fampianarana manaraka. Izay izany. Fanontaniana mbola misy ity? Tsisy intsony ka, tapitra teo angamba ilay izy. Izay izany fa dia mirary soa antsika rehetra samy ho tahinao soa aza an! Tsy misy intsony aloha ny message hitako ato an! Hum. Aleo angamba andrasako kely vetivety kely aloha. Io ihany kely a. Zay, tapitra hono izy ny mpandefa message satria ny telephone-ko ampiasaina dia tsy afaka mandray message aho. Dia vita hatreo izany ny fampianarana, matoky aho fa faly daholo izay nihaino ny fampianarana sy ny fanazavana ary ny fanirian'izay dia tonga soa daholo hovonjena rehetra rehetra na vahiny na hafa firenena, samy ho tonga ato amin'ny Yehosua daholo, samy ho vonjena daholo. Dia mirary soa antsika rehetra samy ho tonga soa aty amin'ny Yehosua. Diniho tsara daholo izay nampianariko izay fa hitanao tsara fa tena famonjena izany. Voninahitra ho an'i Dada Mara Yavah, voninahitra ho an'i Yehosua ary hivavaka tsika. Misaotra betsaka Dada Malaya Yavah ny amin'ny teny rehetra izay nomeko teo. Misaotra Anao ny amin'ny hasoavanao indrindra sy ny hatsaranao lehibe. Nomenao izao teny tsara sy mamonjy fiainana mandrakizay, Yahoshua, ilay fanavotana sy famonjena. Tahio ny teny, hitondra soa sy fahasoavana ho an'izay rehetra mihaino izao. Voninahitra Anao mandrakizay. Mankalaza Anao sy mankasitraka ny nataonao Yahoshuah. Vonjeo ny olona ary ny angatahany izay ady mandrakariva Dada Mala Yaya Pas Yahoshuah dia izao, ny handefasanao ny Fanahy Masina hisintona ny olona hiverina amin'izay ho any Aminao. Aza atao misy mijanona izay voalahatra fa mao tonga soa ato Aminao Dada Yavas Yahoshuah. Efa nomeko ny teninao sy ny fampianarana izay mitondra azy ho ankaty aminao Yahoshuah. Anjaranao ny sisa. Dada Mala Yavah Joshua. Vonjeo daholo izay rehetra any ampitan-dranomasina any. Amin'ny anaranao Yahoshuah no izany vavaka izany. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy tena soa amin'ny fitohizan'ny fampianarana ho amin'ny manaraka indray a. Veloma tompoko.